manomeza any Jehova ry zanak'Andriamanitra. Eny, ny manomeza voninahitra sy hery ho any Jehova. Omeo an Jehova ny voninahitry ny anarany, miankofa eo anatrehan Jehova amin'ny fiaingona masina. Andriamanitra rainay izay ny an-danitro, misaotra anao zahay noho ny sabata izay omenao anay. Manolotra ny diera sy ny saotra ny voninahitra ho anao Tompo, amin'ny alalan'izao fanompoam-pivavahana izay tanterahana izao amin'ity sabata ity. Raiso ary akasitrao eo amin'ny seza fiandrananao ny fanompoam-pivavahana izay tanterahanay noho ny amin'i Jesosy Kristy. Ary atsay aminay kosa ny fahasoavana sy ny fitahiana ary ny fiadanana avy aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Faly miarabanao manaraka izao fanompoam-pivavahana izao amin'ity sabata manokana ity. Sabata manokana 7 volana latsaka herinandro tsika izay no niaraka teto. Noho ny fitahin'Andriamanitra, noho ny fahasoavany, ny fahalebiazany, ny famindrapony mahagaga no nahateo izao antsika. Izaoka antsika izy dia raintsika ny anarany ary enganika ho feno ny fahasoavany itsika rehetra any an-tokantrano. Naiza n'iza toerana misy anao manaraka izao fotoana iarahantsika amin'ny tompo izao dia hoeniko izany fanatrehan'Andriamanitra izany isika. Ankehitriny dia andeha hiaraka hiredona ny hira fiderana, ny hira fa 20 sy 200 no andeha iarahantsika miredona, ny hira fa 20 sy 200 izay no iarahantsika anombohantsika izao fiarahana izao. Sabata masinao andriamanitra no ny tsaranao ka itsarana. Sabata masinao ritompotiana izao anio izao ka ifaliana. Sabata masinao andriamanitra no ny tsaranao ka itsarana. Masinao Jehova tomposo no voatahinao ka maminay toko. Sabata masinao ritompotiana izao anio izao ka ifaliana. Sabata masinao andriamanitra no ny tsaranao ka itsarana.
masinao zeran malalana no amasininao ka masinina sabata masinao zetompotiana izao aniwizao kaifaliana sabata masinao ajeamanitra nunitsaranao kaitsarana sabata masinao rejesotompona no tena andronao kaivavahana sabata masinao retompotiana izao aniwizao kaifaliana sabata masinao andriamanitra nunitsaranao kaitsarana manasa antsika rehetra ary andray ny baibolitsika ka hanokatra izany ao amin'reto toko sy andiny manaraka ireto dia ny Isaia toko voalohany andininy fa 7:20, Isaia toko voalohany andininy fa 7:20 sy ny Exodosy toko fa 4:10 andininy fa 5:20, Exodosy toko fa 4:10 andininy fa 5:20. Ovakitsika ary ny toko sy andininy voalohany ny Isaia toko voalohany andininy fa 7:20 ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Raha manaiky sy mankatoy ianareo dia inana ny vokatsoa avy amin'ny tany. Ny Exodosy toko fa 4:10 andininy fa 5:20 indray, ary hoy Jehova tamin'i Mosesy, nahoana no mitaraina amiko ianao, lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Anokana fotoana iarahana mivavaka isika amin'ity androany ity, iaraka ivavaka ary isika. Miderahnao zay tomponay izay tsara indrindra ny an-danitro, ny ireo famondram-po izay tsy talanina tosaka atao amin'ny fiainanay, ahafahanay mikoka ny atsaranao mandritra ny fotoana rehetra ary misantatra amin'ity androany ity izany. Amin'izao fotoana izao tompo dia mangataka anao mba hamela ny heloky ny tsiraray avy mandre izao fotoam-pivavahana lehibe izao ka hanome anay ny tompontsoan'ny fanatrehana. Ho masina avokoa ny mpiaino rehetra, ho masina avokoa ny vahoakanao izay liana amin'izao fanompoam-pivavahana izao. Mangataka anao ihany koa mba hialolalana sahady ka hanome anay ny tanjaka sy hery ara-pinoana, ara-panahy ary ny fefy fahamasinana no androakofanao anay. Amin'izao fotoana izao tompo dia tianay ny manandratra izany fitalahoana izany mba ohery lehibe hoentinay mamakivaky ny tontolo-piainanay. Mandritra ity sabaty ity ary dia tianay raha hisavalalana ao am-ponay ianao, andentika ny afatra sarobidy ary hanokatra ny vava-panomponao hitondra teny soa mahafalo amin'ny fanahinay. Dia manatria izao fotoana izao ary manamasinanay mandrakariva amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Isa
miarabantsika rehetra amin'izao fotoana izao tonga eo amin'ny fotoana manokana isika ny amin'ny fanolorana ny fanatitra sy ny ampahafolony koa mangataka atsika mba handray izany fanatitra izany izay fanomantsika nandritra ny herinandro ary anao vavaka mangina. Amen. I Pavel Goya dia anisan'ny mpandraraha anankiray teo amin'ny sehitry ny fanorenana, mpandraraha tsy miankina nandritra ny vanim-potoanan'ny komunista tany Romania. Ary lehilahy izay anisan'ny mavitrika tokoa izy ity, nitory ny teny ary nanorona ny fiangonana sy ny zara ny baiboly maro izay nentiny na feniny tao anatin'ny fiarana avy tany Yugoslavia teo aloha. Indray andro rehefa nosamborin'ny polisy izy dia nambana ny ireo basy. Efa nilaza taminao aho izy ilay polisy mba tsy hitondra baiboly intsony. Hovononay ianao anio. Nanangana ny tanany ankavanana i Pavel sady nanontany hoe andraso kely ange. Nanapaka ny teniny avy hatrany ilay polisy ary nilaza taminy nanao hoe atsaharo ny fangatahanao fa tsy maintsy ho faty ianao androany. Nidrikina ihany ity lehilahy ity ary hoy izy namaly azy ireo hoe tsy mangataka ny aiko aho fa mba omeo ray sekondra ange. Nahoana hoy ilay polisy? Te hanao ny vavaka ao farany nga ianao? Hoy izy naneso azy. Tsia hoy inga i Pavel fa amin'ny fotoan-tsarotra sy amin'ny fotoana rehetra dia manandratra vavaka mandrakariva ny tenako. Dia hoy ilay polisy taminy hoe nahoana ary aho no ampiandrasinao ela eto? Nesoron'ilay lehilahy na i Pavel moramora ny lobany ary izao no nataony ilay polisy. Azonao tifirina amin'izay aho izy. Tsy manana olana any amin'ny lobako io ane ny bala hozy izy ny polisy. Fantatro izany hoy Pavel. Izao ny olana. Misy olona izay tsy manana lobaka koa aza siana tasy io fa mba omeo azy ireo. Nalefan'ireo polisy andeha izy sady nolazainy hoe adala ianao. Izany no nanomezana ny lohateny ity fampahirezana ity androany manao hoe antsona hoe adala noho ny amin'i Jesosy. Koa izao ny antso alefa amintsika amin'ity sabata maraina ity. Mety tsy voatery hanala ny akanjo na ny fitafiana hanaovana isika mba hanampiana ny hafa, kanefa azotsika atao ny manampy ny hafa amin'ny alalan'ny famerenantsika ny ampahafolony sy ny fanokanantsika ny isanjaton'ireo fanatitra izay atolontsika ho an'Andriamanitra. Koa ankehitriny dia manasa antsika hivavaka. Rainay izay ny an-danitra, meteza ianao andray ny fifonanay, andray ny fiankofanay, koa ny fanatitra izay atolotra ho anao, dia ingaine mba hatratra ireo olona izay mila izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Izao sika dia iroso eo amin'ny fanatanterahana izany fanatazana ny fanatitra izany ary amin'ny alalan'ny feonkira no anatanterantsika izany.
ho famitiana antsika ny fotoam-pivavahana ho an'ny fanatitra dia anao ny hira isika 700 mitondra ny lohateny hoe ho ny fanatitra entinay. Amen. Tonga amin'ny fotoana natokana ho an'ny ankizy rehetra indray sika koa ampifaliana no anasana ny ankizy rehetra iaraka hitsangana andeha hitsangana mihitsy ikalo ilay hira oramamy fanotsika milon'ny fotoam-pivavahana ho an'ny ankizy toy izao. Miarabantsika ankizy rehetra hatr'izao fotoana mamy zao. Mino aho fa efa samy nira mafy be daholo nareo e? Dia aloha isika mbola hivavaka mba hanombohantsika ny hafatra ho anareo. Iary hivavaka isika rankizy. Andriamanitra ray misaotra trano izay ankizy satria manana fotoana mamy ary fotoana manokana hanovozanay hery sy fahalalana avy aminao. Akaneny fa na hainao ny asa ty amponay ankizy tsirairay avy dia mba hitombo ao amin'ny Kristy izahay. Amin'ny anaran'i Kristy. Amen. Androandray ary ny hafatra hoentina ho anareo rankizy dia amin'ny alalan'ny tantara kely. Dia tantara kely iray ahitana ny zily, isoa ary neny sy ilay mpivarotra. Ny lohatenin'izany tantara izany dia hoe mitondra fifaliana ny fankatoavana. Ahoana hono? Mitondra fifaliana ny fankatoavana. Arao tsara ary. Ina kosa mifeona helikoptera an'iziny izany ka. Tanjy ty tsy mety mandeha ilay ambany fa ilay ambony any dia ty fotsy manao droro droro. Samy feo a? Ie, dia rehefa ohatra hoe miara mandeha ty manao droro droro droro. Mampimebe koa Zany. Fa to tsy mahazo manao accident amin'ireny sabakolo rehefa mahay vily. Ie, tsy atao amin'itony. Rakizy Oui, nen. Andeha tsentsika rehefa avy eo Ie. dia izao ny ataonareo ampirimina tsara ny kilalao dia misasa madio dia misola akanjo madio tsara dia andeha tsentsika rehefa dia mividy kilasy. Zany. Ie, zay
Glasy miaraka amin'ny metsena zaniko. Ny ndrika mety ambony be jeny iny ambony. Fa tsy tany sanga mihitsy. Zany de fa sady midanina glasy no sy neny zany tsy andeha. Za ve tsy hitondrany eny foana zany ke mbola entony. Ka izy miteny hoe mandeha onko. Za hitondrany eny any fa za mbola ilalao araka ny mbola soloko zao ny robe kely an'ity fa atao an'le jaune. Za aloha io moa sarandia. Io mantsy belelo. Rehefa latsinainy sy talata nzay belelo de lakamisy nzay tsy belelo. De mety andreo moa sary io fa ty aprenko kilalaoko. Za tondrany glasy Oui maman, ça va nene, dis attendez hein. Ça na nene. Pas pesant dit. Pero petabe ny entana azontsika. Io le mpivarotra glasy. Te vitanina glasy io sa? Hoe sady vaovao mihitsy izy. Oe, malagafy res, inona? Zay nge le mifanarahana e, rehefa endry de mahazo. Merci maman. Andao am'izay tsika hoany ary. Glasy. Tatana fa misy tongona be. Tsy maninona eo. Petsaka mihinana glasy. Ie. Mantsa glasy ato. Tsara. Mantsa glasy be. Manao ana tompoko. Bonjour. Tonga soa ato amin'ny tsenatsika. Ie. Androany vao nisokatra ny tsena fivarotana. Ty tsy anty izy vao sokatra. De mahazo mifidy parfum anankiroa ny ankizy de mena cadeau kilalao ihany koa. Zany tena matsa. Ie. Mahazo kilalao de mahazo glasy roa, parfum roa. Inona ny parfum-nao? Fraise zay aloha ray any da aveo malaga anankiray. Tovy anankiray ary madama. Fraise ray de fraise ray glace de fraise malaga le parfum. De atao ray sa atao roa? Ray ka, ray any ho anazy ihany. Ie mana. Eny ary. Mamanay. Le glace c'est de ty le kilalao. Tiako ana. De verena ndray manaraka. Saotra maîtresse moa sa mpivarotra. Varotra io fa tsy maîtresse. Ho any glacenao ary. Ty lalaoviko avy ty aloha sao de sao. Azo toto. Misy jambon ngamba izy zany. Tsy jambon zany ny glace fa misy parfum reny de misy crème de misy siramamy. Hitako mamy. Sila. Azonao entina ve iny? Ie, entinako. Andao tsika hody fa manjary taraiky be tsika ariva aty. Andao hody eny an-dalana ianao mihinana azy. Eny an-dalana hoanina. Koa raha latsaka tony. Atao moramora. Fa tsika andeha andoha vola aloha. Ie. De efa tonga de mandeha any. Aty ny lalana sary. Papela. Sady misy fraise de malaga. Oay, tsara be glasy. Double parfum. Fraise le anankiray de anankiray malaga loatra. Aiza le ana? Aiza na? Otso! Zana raha vidanana osiny satria za makato retsaretsa. Fa aiza nena De glasy? za koa mbola nahazo kilalao. Tray. Aiza le glasy nena le chocolat nena? Tsy fantatro zany neny teny an'izany fa tsy mitsy an'izany mihitsy. Aiza ny glasy koa? Oay zany de mampitomany. Aiza nena? Otso anatiko. Nena wa le chocolat? Glasiko tomany izany be zay glasy. Glasiko. Petrasiny. Sady mantsa nena. Sokolo le chocolat. Petralo ndrisoa. Petralo. Le glasiko ngatsy nentina azy eo. Nieny tsara. Tsy namena moa izy. Ziny aloha tsy miteny tsony. De
soa mangina an'izay de noho isoa tsara tsy be dongodongo eo hitanao efa mifanarakytsika tamin'ny maraina zany sady zany zany mihitsy zany ve so salona eny tsara efa zanga kely na kely azy ianao efa mifanarakytsika hoe hiaraka etsena de rehefa aveo mividy glasy apirinina ny kilalao de misasa madio de misola akanjo de mandeha metsena de mividy glasy de tsy nankatoso de tsy mividianana glasy sady ahoana moa nitondrana glasy amin'ny lalana lavitra iny so za mahay mitondra manaraka indray soa rehefa makato de vidianana ka zany ka mbola kely de veo ko hitondrany amin'ny foana tso za koa mbola kely efa hoe mangina aloha makatoa manaraka fantanina apetrako amin'ny so ny ankizy kely ve afaka makato za aloha makatoa afaka de manaraka soa rehefa makato de hoentina mandeha mividy glasy sady ny glasy ange lasa rano raha vao hoentina ty an-trano ka ny anazy efa ho lany manaraka indray zay mianatra amin'ny makato tsara so lalaovoloky lalao anao efetsy ny tomampa manaraka makato zay de jerijirevana foana glasy ny olona efa kely be ty za koe aka amin'ny eny Taika ny jera tany glasy ny olona mitony de zay le tantara rankizy mitondra fifaliana ny fankatoavana mieritreritra rankizy so fa rehefa mbola kely de tsy voatery mankatoa fa hoe tonga de mahazo foana de no azavaina taminy fa ilaina ny mankatoa ary rehefa mankatoa de misy fifaliana entin'izany ahoana moa Andriamanitra rankizy aiza moa le tokony sy andinina atao antsika androany aiza le izy ie ao amin'ny Isaia 1:7-10 ndone averintsika Isaia 1:7-10 hoy Andriamanitra hoe raha manaiky sy mankatoa ianareo de hihinana ny voka-tsoa amin'ny tany ndone averintsika anareo ie raha manaiky sy mankatoa ianareo de hihinana ny voka-tsoa amin'ny tany aiza misy azy Isaia 1:7-10 azonareo tsara ve zany rankizy andeha ho raisitsika ho lesony zany ary ho raisitsika koa ireto teboka telo ireto mba ho tadiditsika ho amin'ny androany andeha ane ho jerentsika hoe ireo lesona raisiko androany dia maro ny fitahiana tehirizina ho an'ny ankizy mpakatoa faharoa aza velandalo fotsiny noho ny tsy fankatoavana izany ary fahatelo afaka manomboka androany ianao vonina fenankizy anaraka an'izany atsangano ary ny tanana ho an'izay vonina mitsangana mihitsy ary ny ankizy raha vonina ankatoa dia azo fifaliana fa hivavaka isika Andriamanitra misaotra anao izay ankizy no ny afatra nomenao ay misy fifaliana raisinay rehefa mankatoa izahay koa miasa aty amponay fa vonina izahay ankatoanao ankatoan'ny dada sy neny ary ankatoa izay lehibe irahanao amin'ny fitezananay dia ianao Jesosy hiasa ny ty amponay ankizy ary ho feno fahendrena koa ny izahay amin'ny anaranao Jesosy amen. Tsara lay hafatra ho an'ny ankizy teo antenena fa hanovatsika izany ampahery ary mitondra soa ho antsika rehetra nanaraka tany atokantrano tany izao tsika dia iomana ho amin'ny toroteny amin'ity sabata manokana ity aza atao verimaina izay ny lohatenin'ny hira kalon'ny antopira fiomanako manasanao ary hanaraka izany ampahalianana. Mitanura terena Zamira fihirambava Nefachi Kristi nuturina Eni man
manja piavininja itanura serena wizartiza zemihira fira babana neufeci Kristi nuturinaliza eni manja piavininja manona ny fiatanany tompo aminao ary havana malala tratra izao sabaty izao ary mbola afatsika mandray ny afatra avy amin'Andriamanitra indray amin'ity sabata ity ary miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika ka andehantsika andray ny afatra avy amin'Andriamanitra dia afatra izay nampitondraina ny lohateny hoe dia ho an'ny kanana. Fantaniana lehibe izay mipetraka dia hoe izavy no andeha, iza no andeha ho an'ny kanana, iza no andeha. Fantaniana lehibe izay napetraky ny mpanjaka anankiray voalazo amin'ny tenin'Andriamanitra dia tsy iza zany fa i Farao. Rehefa naniraka ny Mosesy Andriamanitra anafaka ny zanak'Israely hiala Egipta ho any amin'ny tany Kanana dia nametraka fantaniana i Farao voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Exodosy no milaza an'izany tenin'Andriamanitra zany Exodosy 10 dia andeha vakitsika ny 15 dia izao voalaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe dia nisy nampiverina Mosesy Arona hakao amin'ny Farao indray ary hoy izy taminy mandehana manompo an Jehovah Andriamanitra reo nefa izavy mo no handeha. Andeha hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay izay ny an-danitra ho amasinina ane ny anaranao. Mitenena aminay amin'ny alalan'ny teninao ankehitriny. Nanomana ny lanitra vaovao sy tany vaovao ho anay ianao dia ilay kanana ny lanitra ary ny dianay dia ny hotongana amin'izany kanana ny lanitra izany. Ampahafantaranay ny lalana sy fahamarinana izay mitondra anay mankany amin'ny fiainana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Izavy mo no andeha.
andao iverenantsika kely ry havana malala hoe inona moa no fototra zay niaingana avy am'izany tantara izany. Ana amin'ny Genesisy no mamaly atsika ny am'izany zavatra zany. Genesisy 12 ny andihy voalohany de mahita isika ny antso zay nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama. De inona ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama tam'izay fotoan'izay? Genesisy 12 ny andihy voalohany de zao ny voalaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe aro Jehova tamin'ny Abrahama. Inona ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama? Mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny trano mirainao akany amin'ny tany zay asehoko anao. Tenin'Andriamanitra de tsotra ihany, mandehana miala, mandehana miala, miala amin'ny tany zay onenanao sisa ka makany amin'ny tany zay hasehoko anao izy Jehova. Mandeha miala de makany amin'ny tany zay ho asehon'i Jehova. Inona lay tany zay ho asehon'i Jehova? Iza lay tany zay tiany Jehova handehanany Abrahama? Mazava ho azy ny tany Kanana, ny tany Kanana. De inona tokoa zavatra niseho ary nataon'ny Abrahama ao amin'ny andininy 5, andihy fefatra sy 5 azafady. Ao amin'ny Genesisy 12 antsika de ny andininy 4 sy 5 de ahoana izy mifalaza ny ten'Andriamanitra. Dia nandeha Abrahama. Rehefa ny ten'Andriamanitra hoe mandehana miala amin'ty tany zay honenanao ty, makany amin'ny tany zay ho asehoko anao, de ny ataon'ny Abrahama nandeha i Abrahama. De nandeha izy. Nandeha Abrahama arak'izay efa nolazainy Jehova taminy. Ary Lota koa mba niaraka taminy. Tsy nandeha irery Abrahama fa nitondra namana izy iaraka aminy. De tsy iza fa i Lota zay zana-dralany. De inona koa voalaza ny ten'Andriamanitra? Ary efa 570 taona Abrahama raha niala tao arana izy. Andihy 5. Ary Abrahama nitondra ny Sarai vadiny sy Lota zana-dralany mba amin'ny fananany izy rehetra. Mario tsara io voalaza ny ten'Andriamanitra io. Rehefa niteny tamin'ny Abrahama Jehova hoe mandehana miala amin'ty tany zay honenanao ty hakany amin'ny tany Kanana, dia ny zavatra nataon'ny Abrahama nandeha izy. Tsy izy irery ny nandeha fa netiny ny vadiny, netiny Lota zana-dralany, netiny ny fananany rehetra dia netiny niaraka taminy. Izay voalazan'ny ten'Andriamanitra. Andiny 5 antsika de ozy izy mba amin'ny fananany izy rehetra izay efa nohariny sy ny olona izay efa azony tao arana. Nisy olona hafa ihany koa zany zay netiny Abrahama iaraka aminy iala teo amin'io tany io ho any amin'ny tany Kanana. Handeha ho any amin'ny tany Kanana. Nisy olona hafa netiny Abrahama iaraka taminy. Mahafinaritra ne zany teny zany ry havana malala hoe rehefa mandeha ho any amin'ny tany Kanana tsika, rehefa ho any amin'ny tany Kanana tsika dia tsy mandeha irery makany amin'ny tany Kanana. Tsy mandeha irery sika makany amin'ny tany Kanana. Fa nisy mitondra olona isika makany, ary tsy ny zavatra rehetra nanatsika ihany koa dia ho ampiasaina makany amin'ny tany Kanana. Inona zavatra anseho? Rehefa nandeha Abrahama mba amin'ny Sarai vadiny sy Lota zana-dralany mba amin'izay fananan'izy rehetra, de zao ny amaranany tokosy andininy ao amin'ny andihy 5. Dia niainga izy ireo hakany amin'ny tany Kanana, ka tonga tany amin'ny tany Kanana izy. Mahafinaritra ny ten'Andriamanitra ry havana malala. Niainga izy ireo ho any amin'ny tany Kanana, de voalaza eto mihitsy hoe tonga tany amin'ny tany Kanana izy. Tonga tany amin'ny tany Kanana izy. Inona ny teny fikasana zay nomen'Andriamanitra ny Abrahama rehefa tonga tany amin'ny tany Kanana? Ao amin'ny andininy 9 de zao ny voalaza ny ten'Andriamanitra. Andininy 4 sy ny 7. Genesisy 12. Ary Abrahama dia nitety ny tany hatrany Sekema dia tao ankazo terebitany More.
ary ny kananita ny tompony tany Kanana fa izay. Andifa fito, Jehova niseho tamin'ny Abrahama ka nanao hoe ny taranakao no homeko ity tany ity. Dia nanorina tarateo izy ho an Jehova izay niseho taminy. Nanome teny fikasana Andriamanitra tamin'ny Abrahama. De le teny fikasana de hoe ny taranakao no handova homeko ity tany ity. Ny taranakao no homeko ity tany ity. De tsy inona fa ny tany Kanana. Taona maro taty aoriana ry havana malala, inona zavatra niseho. Tonga aty amin'ny tantaran'ny Jakoba isika, izay antsoina ihany koa hoe Israely, rehefa avy nitolona tamin'Andriamanitra. Jakoba na Israely. Rehefa tonga aty amin'ny tantaran'i Jakoba isika, de ny zavatra niseho nonona tao amin'ny tany Kanana i Jakoba sy ny zanany. Aitsika tsara zany tantara izany. Fa nonona tao amin'ny tany Kanana izy ireo. Rehefa nitsoka ny Esau i Jakoba, avy izy niverina tany amin'ny tany Kanana, dia nonona tao amin'ny tany Kanana amin'izay izy. Ny zavatra niseho nefa de nisy mosary tao amin'ny tany Kanana. Ay voalaza ny ten'Andriamanitra zany any amin'ny Genesis no milaza an'izany ten'Andriamanitra. Genesis 1:7 sy manaraka. Nisy mosary tao amin'ny tany Kanana araka ny voalaza ny ten'Andriamanitra. Ary efa nisy mosary tao amin'ny tany Kanana dia lasa nakany Egypta i Jakoba sy ny zanany mba hivelona ny Egypta. Maro tsara io tantara io. Nakany Egypta Jakoba sy ny zanany, zay mazava ho azy itsika ny tantara fa nisy an Josefa tany Egypta tamin'izay fotoan'izay, zay notendrena ho mpanapaky ny Egypta Josefa. Dia nakany Egypta i Jakoba sy ny zanany sy ny fananany rehetra, zay araka ny fangatahany Josefa hoe tongava aty Egypta ianareo ka hivelona sy hiaina eto Egypta miaraka amiko i Josefa. Nono mosary zay nisy tany amin'ny tany Kanana. Kanefa zavatra niseho ry havana malala, rehefa nakany Egypta Jakoba sy ny zanany mba hivelona any Egypta, dia tavela tany Egypta. De zavatra niseho lasa nanorim-ponenana tany Egypta mihitsy. De tsy vitan'izay ihany fa lasa andevy tany Egypta. No andevozin'ny Egyptiana ny zanak'Israely. Ary voalaza ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Exodus 12:7 fa 3,700 taona ny zanak'Israely no andevy tany Egypta. Satria Andriamanitra efa nanome teny fikasana tamin'ny Abrahama, araka nefa novakitsika any amin'ny Genesis 2:12 hoe ny taranakao no homeko ity tany ity. Ravana malala, dia tsy maintsy tanteraka ny teny fikasan'Andriamanitra. De tonga ny fotoana hialanao Egypta ho any amin'ny tany Kanana. Rehefa tapotra ny 3,700 taona dia niseho Andriamanitra ary nanafaka ny zanak'Israely niala tao Egypta ho any amin'ny tany Kanana Andriamanitra. Tsy fidiny ho an'ny zanak'Israely ane ny ho andevy tao Egypte. Tsy safidiny izy ireo ane ny ho tonga andevy tao Egypte. Ary zany ihany koa zavatra miseho amintsika ry havana malala ankehitriny. Egypta mampiseho an'izao tontolo zao. Tonga eto amin'izao tontolo zao isika. De zavatra niseho teto amin'ity zao tontolo zao ity dia lasa andevy teto amin'izao tontolo zao isika. Andevy ninona? Ndao maky ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 4:4-3. Jaona 4:4-3. Ahoana voalaza ny ten'Andriamanitra? I Jesosy mihitsy milaza n'io teny io. De zao ny teny Jesosy. Jaona 4:4-3. De hozy izy: Jesosy sy namaly azy hoe lazaiko aminareo marina de marina tokoa fa izay rehetra manota
dia andevony ota izay rehetra maninona hoe manota de inona handevony ota de ny ten'andriamanitra nefa de milazana amin'ny romanina fa samy efa nanota izy rehetra samy efa nanota izy rehetra ny olombelona rehetra zany de lasa andevony ota isika lasa andevony ota isika eto am'izao tontolo zao de zay le hoe eto Egypta mampiseho an'izao tontolo zao de lasa andevo eto am'izao tontolo zao isika noho ny fahotana rehavana malala ny teny fikasana zay omen'Andriamanitra de tsy miova ny teny fikasana zay omen'Andriamanitra atsika dia mbola mipetraka lay teny fikasana zay nomen'Andriamanitra tamin'ny Abrahama dia le hoe ny taranakao no omeko ity tany ity ny taranakao no handova ity tany ity de tsina fa ny tany Kanana ary mbola zay ihany no teny fikasana zay omen'Andriamanitra atsika am'izao fotoana zao dia hoe mampanantena atsika lay Kanana ny lanitra Andriamanitra ary isika dia omen'Andriamanitra teny fikasana ho mpandova zany tany vaovao sy lanitra vaovao zany ahoana moa voalaza ny ten'Andriamanitra araka ny voalaza ao amin'ny Petera 2 milaza an'izany de ozy izy Petera 2:7 ahoana voalaza ny ten'Andriamanitra zay manamafy an'izay teny fikasana izay zay mahafinaritra de ozy izy Petera 2:7 zao voalaza ny ten'Andriamanitra kanefa isika araka ny teny fikasana mario tsara araka ny teny fikasana dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay hitoerany fahamarinana mazava le voalaza eto rehavana malala hoe isika araka ny teny fikasana dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao de tsy inona fa lay kananany lanitra de ny baiko sy ny teny zay omen'Andriamanitra atsika zany de tahaka ny nataony tamin'ny Abrahama hoe mandihana ianao miala am'ty tany ity ka makany am'y tany zay ho asehoko anao de zay ihany mbola tenin'Andriamanitra amitsika am'izao fotoana zao miala eto am'izao tontolo zao ho any amin'ny tany Kananany lanitra zay ho asehon'Andriamanitra atsika miala eto am'izao tontolo zao mandihana miala eto am'izao tontolo zao ho any amin'ny Kananany lanitra ny fantaniana tokana sady lehibe zay mipetraka le havana malala dia lay fantaniana napetraka Farao tamin'ny Mosesy manao hoe izavy ary no andeha izavy mo no andeha am'ty sabata ity dia mipetraka amiko sy aminao ihany koa izany fantaniana zany raha manome teny fikasana ho atsika Andriamanitra teny fikasana ny amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao zay toerany fahamarinana ary tian'Andriamanitra mba ho mpandova n'izany lanitra vaovao sy tany vaovao zany ianao ny fantaniana zay mipetraka amiko sy aminao amitsika rehetra am'ty sabata ity tiny hoe iza no andeha andeha ho jerevantsika ny vali teny Mosesy ao amin'ny Exodosy 10 inona navaly Mosesy any Farao Exodosy 10 de ovakitsika ao amin'ny andininy 7 Exodosy 10 ny andininy 7 inona ny vali teny nomeny Mosesy de ozy izy ary Mosesy namaly amin'ny Farao zany rehefa nanontany Farao hoe izavy moa no andeha ary Mosesy ny tanoro sy ny antitra aminay hoentinay andeha ary ny zanakay lahy sy ny zanakay vavy sy ny ondry amanosinay ary ny ombonay
oentinay andeha fa isy andro firavoravona ho an' Jehova. Ry havana malala, tiako am'ty sabata ity raha izany ankoa no valiteninao. Ny tanora, ny ankizy lehibe, ny antitra aminay oentinay handeha hiala eto am'izao tolo zao ho any am'ilay kanana lanitra. Ary ny fanananay dia ho ampiasainay anko mba handianana any am'izany kanana lanitra zany. Ampiasaina ny fananana zay omen'Andriamanitra atsika, ampiasaina handianana any amin'ny kanana lanitra. Izany ene ny zavavaliteny nomeny Mosesy. Ny ondry amanosinay dia ny ombonay oentinay andeha ihany koa izy. Ry havana malala, mampanantena lanitra vaovao sy tany vaovao ho atsika Andriamanitra araka ny teny fikasana. Ary ianao dia efa kandida mpandova an'izany lanitra vaovao sy tany vaovao izany noho ny am' Jesosy Kristy, noho ny am' Jesosy zay efa tonga teto am'ty tany ity ka nanafaka atsika izy, nanafaka atsika tamin'ny fanandevozany fahotana Jesosy Kristy, dia afaka ny ho tonga mpandova ny kanana lanitra ianao, kandida ny lanitra ianao, fa mipetraka aminao ny safidy. Iza no andeha, iza no andeha. Tiako raha ho raisitsika ho valiteny lay teny baiko zay nga manelazantsika azy, na loha-hevitra zay noraisy ny fiangonana adventista maneran-tany ao anatin'ny 5 taona hatramin'ny taona 524 raha sitrapon'Andriamanitra ka mbola tsy tonga Jesosy, dia noraisina lay teny baiko manao hoe am' teny anglisy zany izy ty hoe I will go, I will go. Raha dika am' teny malagasy tsotra de hoe andeha aho, andeha aho. Ary tiako raha izay anko no valiteninao am'ty sabata ity, andeha aho. Ary tsy izao ihany fa ny ankonako hoentiko ihany ko, ny ankonako ho any am'y tany kanana ny lanitra, hiala eto am'ty tany ity ho any am'le kanana ny lanitra. Ary hoentiko ihany ko ny fianakaviana, mety dadato, mety nenito, mety ny zanadralahy sy sisa tahaka ny Abrahama zay nitondra ny Lota zanadralahany, dia noentiny hiala tao amin'ny tany zay nonenany akany am'y tany kanana. De zany anko no zavatra zay ataotsika ry havana malala, hoentitsika miaraka amitsika ny fianakaviantsika hiala eto am'ty zao tolo zao ity ho any am'le kanana ny lanitra. Ary tsy izay ihany fa tahaka ny Abrahama ihany ko, fa nisy olona maro ihany ko hafa zay niaraka taminy ho any am'y tany kanana. De izany ihany ko ane ny tiany Jesosy mba ho tanteraka eo amitsika, ka mahatonga Jesosy milaza le teny ao amin'ny Marka 4:40 milaza zay teny zay hoe mandehana any am'izao tolo zao ianareo ka mitory ny filazantsara, mandehana am'izao tolo zao ka mitory filazantsara amin'ny olombelona rehetra, ozy izy ny ten'Andriamanitra, amin'ny olombelona rehetra. De tiatsika raha mba ho tonga any am'ilay kanana lanitra ny olona rehetra ihany ko, de isika no iran'Andriamanitra hoe mandehana ianao dia mitory le filazantsara, mitory filazantsara amin'ny olombelona rehetra, ka mba tonga ny olona ho tapa-kevitra ihany ko hiala eto am'ty zao tolo zao ity ho any am'y kanana lanitra. I will go, andeha aho.
izany no faniriko ho ahy manokana ary zany no valiteniko amin'ilay fanontaniana hoe iza moa no andeha, iza manokana dia manapa-kevitra ny andeha. Ahoana mba fanapa-kevitra ao? Fanapa-kevitra ao ve ny andeha? Fanirianao hainko ve ny andeha ka afaka ny teny miaraka amiko ianao manao hoe I will go, andeha aho, tahaka ny Isaia manao hoe inty aho, irao aho. Andriamanitra ne hitantsika rehetra. Mirasy sabata mahafinaritra ao tsika, ny fiadanan'ny tompo aneo amintsika. Amen. Raiso ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Hita ianao ane Jehova ka hiaro anao. Ampamirapiratra ny tavany aminao ane Jehova ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao ane Jehova ka hanome anao ny fiadanana. Hanatanteraka tokoa ny teny fikasany izay efa nomeny ho atsika ne Jehova amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Jesus
jesosy no filo jesosy io otarin'ny olonao androsoeoalo miaraka aminao mirefa vita isaoranay anio fa izay kely sisa jesosy io ampio fagnana mandroso erezorenity mandroso eoalo satrotraka ety ianao aneno kofidimbande la fagnana rede mandroso jesosy no filo J'ai tout
Tsy misy mahasolo anao tantano izay fa ose
hasolonao tantano izay tarioe
vonona iazo azo antoka ka inona no andrasanao Fajereu fanadiatuni ruimeni resni Kristi kizaninu yansonyana aukianao hanuluteni sanatu kiti vavavaka manuvatwe piainana tafijeso faizi vonona iazo azo antoka ka inona no andrasanao
Fitiavana, 'Ina, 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 'Ina,
my strength and my shade. I call to the Lord who is worthy of praise. I'll be glad and rejoice. I will sing praise to your name. I will praise you with all my heart. For your wonders, I will praise you with all my heart. I will tell of all your wonders, and I will praise you, oh my Lord. My shepherd is you. Is my strength and my shade.
panjakana izawiriza hiderana fosisai natsibeji ya
et frappe encore. Entends ma voix et confiance en moi, oh je t'implore. Je suis là, ouvre-moi donc, ouvre-moi, me voici. Je t'apporte le salut, la victoire et tant de joie que j'ai gardée pour toi. Je t'appelle, réponds à ma voix, n'hésite pas. Vois depuis si longtemps, je t'attends et frappe encore. Entends ma voix et confiance en moi, oh je t'implore. J'attends à la porte. Ouvre-moi, ouvre-moi donc. Ouvre-moi, ouvre-moi. Dis Jésus, je souperai chez toi. Je souperai chez toi. Je souperai chez toi. Menatra Jesosy malala. Mazoto makany am-piangonana fa ny fombo labe fialonana. Menatra Jesosy malala. Isan'andro mamaky baiboly fa ny saina mbola ny devoly. Menatra Jesosy malala. Kristianina efa vita batisa fa mitana fanao jentilisa. Menatra Jesosy malala. Mitory de tena mandahatra fa ny fiainako angary isy lahatra. Menatra Jesosy malala. Mivavaka manao tsara tafy fa ny ambadika de mampirafy. Menatra Jesosy malala. Midera mihira koralina fa mangalatra mamonjy balina. Menatra Jesosy malala. Mateo ty fampihira hay olona mpaniratsira. Menatra Jesosy malala. Malaza medidy rehetra saingy tsy mety miova ny toetra. Menatra Jesosy malala. Jerena tomanako mena fa nibetsaka fitiavan-tena. Menatra Jesosy malala. De raina fa tena mpivavaka fa indrisy mpanavakavaka. Menatra Jesosy malala. Androany ahoana rahalahy fa raha mpitsonga fantatro elahy. Menatra Jesosy malala. Anivelany maty ho avana fa ho an-trano tsy misy fitiavana. Menatra Jesosy malala. Nantsoina ho mpiandriondry fa mbola mamelo totondry. Menatra Jesosy malala. Tsy miandany ambony polipitra fa misoko manao politika. Menatra Jesosy malala. Rehefa midera manaondratra fa rehefa miaingo mitaonjaka. Menatra Jesosy malala.
raha sitrapo dia mizihatra fa mirakitra kosa mahihatra. Menatra Jesosy malala, fanompona ety tsisy tasy haimbola mandray odigasy. Menatra Jesosy malala, mba mifady an'izao sy izatsy fa mifikitra amin'ny fanao ratsy. Menatra Jesosy malala, kristianina ambony latabatra, ho andrasan'ny tompo amin'ny sabatra, ho andrasan'ny tompo amin'ny sabatra. Menatra Jesosy malala, mifonina fa zanaka dala, vonjeo afa vonin-kiala, vonjeo afa vonin-kiala. Amen. Fez o que o mal
Peu importe ce que tu as fait, peu importe la loi que tu as suivie, peu importe l'œuvre de tes mains, le poids de tes mots qui a changé beaucoup de vie. C'est la foi qui compte. C'est la foi qui compte. On te juge et assure ce qui est en toi. On te juge à part ton esprit et ta foi. Ton Dieu ne gardera que l'œuvre de ta foi, une foi qui t'est donnée par sa parole sainte. C'est la foi qui compte. C'est la foi qui compte. Tu es Dieu, jamais tu ne changeras. Tu es Dieu, jamais tu ne m'abandonneras. Tu es Dieu, jamais tu ne changeras. Tu es Dieu et moi, je sais que tu combats pour moi. Tu es Dieu et jamais tu ne changeras. Tu es Dieu et tu me donneras la foi. Notre Dieu, le seul Dieu vivant. La vraie foi, c'est toi qui la donneras. Et ce qu'il aura, c'est toi qui le choisiras. On te prie aujourd'hui, oh Jésus, donne-nous la foi. C'est tout ce qui compte. C'est ta foi qui compte. C'est tout ce qui compte. C'est ta foi qui compte. Tu es Dieu et jamais tu ne changeras. Tu es Dieu et jamais tu ne m'abandonneras. Tu es Dieu et jamais tu ne changeras. Tu es Dieu et moi, je sais que tu combats pour moi. Tu es Dieu et jamais tu ne changeras. Tu es Dieu et tu me donneras la foi. Tu es Dieu et jamais tu ne changeras.
mais tu ne changeras. Tu es Dieu et tu me donneras la foi. C'est tout ce qui compte. C'est ta foi qui compte. C'est ta foi qui efa nataoko ho andry ny finoko ianao tompo malalo bajereo fazanakao atramizay aho tonandika tsy nankatozay sitrakao fa nihezaka nanao zay tiako natao ankehitriny tomiana mandondona ao amikoa mitondra fanantena mampibaliky ilay hazavana
halleloia midera ianareo mpanompon'i Jehova midera ny anaran'i Jehova isaorana ane ny anaran'i Jehova hatramin'izao ka ho mandrakizay hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany no deraina ny anaran'i Jehova halleloia dia hiaraka hivavaka isika ry Andriamanitra rainay tsara indray izay any an-danitro velom-pisaorananao fonay no ny famindram-po izay ataonao tsy tapaka aminay misaotra noho izao fotoana ny sabata hariva izao mba hideranay ny anaranao handraisanay hafatra avy aminao ary hifalianay miaraka aminao ny amin'ny sabatanao mamelany tsy famendrehanay ary hamasino hatrany izay amin'izao sabatanao izao petraka y manontolo ampelantananao izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Eny ary mpiaino malala ry pijery ajaina araka ny hitantsika araka ny fandrenesantsika an'izany dia miaraka amintsika indray izay tenomena tamin'ity tolakandro ity ary dia manolotra ny fiarabana amin'ny endrika sarika ho antsika menakavy na ny ankizy na tanora na ny lehibe fa ny miarabany Vatsoa miarabany Alain sy Volasoa miarabany Volasoa ihany koa miarabany Alain sy Vatsoa ya ny fandaram-potoana antsika avy hatrany ary andeha isika hideran'Andriamanitra ka andre antsakira izany hoe hira maromaro izy io dia ny feon'ny faminaniana no hanao azy marihana fa efa antsakira omaly ariva izy ity fa averintsika eto indray ny hiran'ny feon'ny faminaniana. Oh
Ariana Muave City Neutonisi Hiadana Resuna Awampu Christi Deusamba Chanauka Hutuana Semiandinifa Mozena Azwantuka Fi Fahalina Fi Tahina Riku Izara Faswavana Kamu Titizani Amini Ejika Nyandinifa Mozena Azwantuka Fi Fahalina Fi Tahina Sadima Nantena Faswavana Kamu Titizani Amini Nilanitra uani zautunturiza deteni sumaharitra ituri fiaina baova iteni sumahazava nitanisini punine andusitra ni aizipitu anatunani tumbrisa Jesu fahamarinana nurana sifiainana huanireo maherifu zay minusani makatu Ritenisu mahazava Ritanisini punine Andusita ni aizipitu Anatunani tumplisa Saipchu chakasikirichu Luzau fiaina etuizau Kami tumani lerapu Lumeni erivauvau Itenisu mahazava Itanisiri punine Andusita ni aizipitu Anatunani tumplisa Itenisu mahazava Itanisiri punine Andusita ni aizipitu Anatunani tumplisa
hitalanitra tena hitalanitra sitaniva fefanasani voalohany fefanasani voalohany avinira nomasiratsy isintsoli ary izao nahita tanana vao Jerusalema vao Jerusalema vao tonga raminandriamanitra voaombanasa dimiaingo voaombanasa dimiaingo tahakana afakarina voaombana tahakany apakarina apakarina tena hitalanitra tena hitalanitra sitaniva fefanasani voalohany fefanasani voalohany avinira nomasinatsy isintsony ary izao nahita tanana vao Jerusalema vao Jerusalema vao tonga taminandriamanitra voaombanasa dimiaingo voaombanasa dimiaingo tahakany afakarina voaombana tahakany apakarina apakarina naharetrehomahely sainana oe intonita penakelina diamanitra diem amin'ny olona ary izy hitoetreo amin'ny
vieni randombassoni, ufafa, vieni randombassoni, ufafa, ufafa, vieni randombassoni, recha, vieni bassoni, ufafani, ufafani, ufafani. Ankasitrahantsika ny feon'ny faminaniana tamin'ny antsakira fiderana iny. Ndaondray ary sika no hiaraka idere ka ny hira fa 1:30 no hiarahantsika manao.
toy izao raha ny mety hoendriky ny fandarantsika amin'ity sabata tolakandro ity. Ny voalohany indrindreo dia isy ny fijoroana vavolombelona atolotra antsika menakavy izay tena mampahery istonana lesona. Ankoatran'izay dia anisany ampiavaka nyity tolakandro sabata ity ny fifananana ara-baiboly. Eo ihany koa ny tononkalo, miavaka ihany koa ty tononkalo izay hovakiana ho amintsika menakavy ity. Ary ankoatran'izay dia isy famakafakana tena Andriamanitra izay mbola atolotra ho antsika rehetra. Dia tsy lavitra eo isy ihany koa ny vahintsika, vahiny manokana dokotera izay tondra torohevitra ara-pahasalamana ary tony mahazatra moa dia manaraka tantara isika izay ivon'ny lohahevitrintsika. Ary ny famarana anazy dia ny lohahevitra izay efa nirahantsika teto niaraka tamin'ny pastora nandritra ny herinandro. Amin'ny ankapobeny ary dia toy izay ny mety hoendriky ny fandarantsika ka meloa indrindra ny anohizantsika ny fotoana dia misy hira indray atolotra ny mpitiavana ao antsika rehetra. Sanjina ni animal
ry izy mianada fifaliana ny lohahevitra antsika androany, lohahevitra lehibe izay iarahantsika amin'ny namantsika ny tokantrano any. Dia ao anatin'izay resadresaka fifaliana izay isika dia fifaliana manao ahoana moa no tiana resahana eto? Volasoa. Fifaliana manao ahoana moa no ho resahana eto? Izay zao ilay fanontaniana tena manan-danja. Ao anatin'ny fotoana tokony iainana fifaliana mihitsy zany sika izao hoe. Satria ny fotoana ny ainatsika teo aloha teo fotoana maneritery na dia hoe afaka ny aina ihany ary ny tsirairay dia misy zavatra maneritery ny sainao hoe misy mampitahotra, misy mampitebiteboka, efa azo heverina hoe amin'ny fotoana izay tokony mifaliana ary sika koa moa izany tokony hifaly foana fa izao indrindra izany ny fotoana ampirisihana antsika mba hiaina ao anatin'ny fifaliana satria isika zanak'Andriamanitra ary manana fifaliana ao amin'Andriamanitra ilay raintsika. Izay raha teo an-koa no apresia amin'ny baiboly hoe mifaliana ndraikariva dia ny ananantsika rehetra fifaliana. Ka izay terminada zany amin'ity tolakandro ity dia ampirisika antsika mba ho falifaly dia manasa ny vatsoa zany itsikitsika satria izay tsikitsika izay tokoa no miampitany amin'ny rehetrarehetra dia tohizo ny tsikitsikitsika mba ho tsikitsiky tena izy mba hoentsika miatrika ny fiainana zany satria mantsy efa hanomboka hianatra amin'ny mpianatra, hiasa, makany am-piangonana sy ny rehetrarehetra atrena mpifaliana zany satria ao anatin'izany rehetra dia mety misy ihany zavatra mety hoe mahasorena, manavao sy ny sisa. Izay ihany koa moa anisan'ny noresahantsika ao anatin'ny lohahevitra vatsoa. Ie, ao anatin'izay dia Andriamanitra mihitsy no mampirisika antsika hifaly ary tsy hoe olona ray fa tena entanin'Andriamanitra mihitsy ny fianakaviana manontolo ny tsirairay avy ao anatin'ny tokantrano mba hifaly. Andenge jerentsika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ny Deutéronomia toko faha 9 andininy fa 1 no andeha ho jerentsika voalohany. Izavy no tian'Andriamanitra hifaly. Deutéronomia toko faha 9 andininy fa 1 dia manao hoe ary mifaly ho anatrehan'i Jehovah Andriamanitra ao ianao sy ny zanakao lahy sy ny zanakao vavy ary ny ankizilahinao sy ny ankizivavinao ary ny levita izay ao an-tanànanao mba mivahiny sy ny kamboty ary ny mpitondra tena izay eo aminao dia eo amin'ny tany izay hofidian'i Jehovah Andriamanitra ao hampitoeriny ny anarany. Izany hoe tsy mifidy an'izaniza zany izy io fa tena tian'Andriamanitra raha ny rehetra no hifaly satria izao betsaka ny zavatra mety nahasorena sy nanahirana tao anatin'izay fotoana lavabe izay dia ankehitriny dia entanina isika ary irian'Andriamanitra mba hifaly isika mianakavy mihitsy ary mifaly miaraka amin'Andriamanitra ao amin'Andriamanitra. Izay zany ilay fifaliana tian'Andriamanitra ho ataontsika. Ie. Ary ny tsirairay rehefa manaiky hiaraka amin'Andriamanitra zany dia ho tanteraka ao amin'izay fifaliana izay. Dia izay indrindra no anasantsika namana iray izay nahatsapa fifaliana noho ny fiarahana amin'Andriamanitra dia ho zarainy amintsika ho fijoroana vavolombelona moa zany ho fizarana mihitsy hoe nanahoana ny fiarahana tamin'Andriamanitra sy ny nitondrany izay fifaliana teo amin'ny fiainany. Dia anasan'izay namana iray izay isika mba hizaran'izany amintsika. Eny ary. Raisina fifaliana no miaraka amintsika atao anatin'izao fijoroana vavolombelona izao. Tamin'ny taona lasa 2024 ny tena moa mpanao gazety manangona ny vaovao mikasika ny fitoriana ny filazantsara conférence natao teto Antananarivo sy ny manodidina. Teny amin'iny fatra Ambohijafy no nanatanterahana ny fanangonana ny vaovao sy ny fakana sary tamin'izay fotoana izay. Ny fanao fotoana tamin'ny pastoran'ny district Ambohijafy fa eo amin'ny fiangonana Adventiste Ambohijafy no ho raisina hitety ireo toerana anatanterahana ny conférence tamin'izay fotoana izay.
amin'ny enora hariva ny fotoananay teo a niaraka niainga izahay tamin'ny moto fiangonana cité avaratsena itos no nale voalohany tamin'izay fotoana izay. Ny fitaovana nentina dia ny telefona hoentina maka ny feo sy ny sary tamin'izay fotoana izay. Vitany tao amin'ny fiangonana adventista cité itos avaratsena dia nitety fiangonana anankiray hafa ary teny amin'ny fiangonana adventista Ambohijana Masoandro no nale taorinan'izay. Teny no naka ny sary sy ny feo. Avy eo hamarana ny fitsidiana ny toerana farany anatanterahana conférence teo amin'ity district an'Ambohijava ity dia teo amin'ny tany katsaka cité itos. Efa amin'ny 8:00 latsaka 10 minitra tamin'izay fotoana izay no miainga izay avy any Ambohijana Masoandro hamonjy eny amin'ny tany katsaka. Hamarana ny fandraisam-peo sy ny fangalana sary tamin'izay fotoana izay. Tsy hita intsony ny telefona nangalana ny sary sy ny feo. Tankana tsy niteny alohatra eo satria ny vaovao rehetra sy ny sary rehetra tavelany anatin'ilay telefona tsy hita. Hanomboka ny asa tsisy ninona azo atao zany hatreo. Nijanjanona teo fa kepoka tanteraka dia hoe Jesosy io fa nahoanany dia sazinao mafy ohatr'izao fa ny telefona any daholo ny sary sy ny feo inona zany no atao. Asanao ngeny nataoko fa tsy hoe asan'ny tenako manokana. Dia nivavaka teo omeo fahagagana amin'ity anio ity satria tena ilaiko ny telefona iny any daholo ny asa rehetra nandritry ny tontolo andro. Taorin'izay vavaka foina tao zay dia niantso ao pasteur ny district Ambohijava hoe fa ianao to mibipa any fa eto samy eto tsika asianao. Pasteur tsy izaho anao mibipa anao fa very ange ny telefona ka hitanao io appel na absence anankiroa io izy. Tsy izaho any ny antso anao fa ndraso aro atsoko ty numéro miantso ny telefonako ty. Numéro ihany ianao io ny antso anao io pasteur dia natsona le telefona. Dia rehefa natsony dia namaly le olona. L'olona ny fiangonana adventista avy ety amin'ny cité avaratsena itosy aho izy izy. Fa aty amiko ty telefona ny Edouard ty satria fantatro fa anazy ty fa ny sary ny hitako amin'ny telefona. Dia aiza ny fankataitsika ho izy fa omenanareo ty telefona ty fa tsy afaka hitazona azy koa satria za mbola ody lavitra. Dia ny veloma no ataon'ny pasteur dia niara-ny verina zay namonjy ny ngalo olona. Teo dia mivavaka indray mandeha indray misaotra anao Andriamanitra satria hita ihany ny telefona hototosa ihany ny asa fampalalam-baovao amin'ny radio azy sy ny maraina sy ny sary rehetra hoentina publiena amin'ny Facebook. Zay ilay fijoroana vavolombelona. Ny tiako ampitaina dia izao hoe rehefa tojo olana isika ka mametraka izany amin'Andriamanitra tena mamaly vavaka Andriamanitra satria raha ny zavatra nisy rehefa nanontaniana ilay olona nahita ny telefona teo ampovoan'ny arabe ty telefona ty nilatsaka ozy izy. Tsy nisy nahita fa tsy za. Raha ny tokony ozy koa izy tokony voahitsakitsaky ny tomobile ny telefona kanefa dia hitako somatsara. Nivavaka fanondrony resy sy pasteur hoe misaotra anao Andriamanitra fa nanao fahagagana ianao tamin'ny ty takariva ity nahazona nampita ny vaovao rehetra indray mikasika ny fitoriana ny filazantsara teto amin'ny radio Oasis. Zay ilay fijoroana vavolombelona mankasitraka atsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny finoako nankely toy ny voatsinapy de mafindra tendrombohitra izay de ampy kaninona manakana eo anolona matokia mino ao Jesosy tsy mandao etoeo amin'ny nihahiay aza manay mizanany
hamonjy foana aoka handray de mivava manana finoana ny teniny mitondra aina vaovao izy atr'izay olandrak'izay tiako fantatra etoeo amin'ny tinariay aza manay ny zanany asantanany adidiny kaninona manakanay eo anolona matoky ao mino ao jesosy tsy mandà ianao risakaiza tosahiran-tsaina mandinikany ho avy to tsy mba miadampo manainy ho ampitso milanja irery ty ziogana dia mitoy ihany ny fotoanantsika tena mahafinaritra ary izy miravavy a tena mampahery ihany koa ary indrindra mampifaly mampitombo ny fifaliantsika rehetrarehetra mahakasika an'izay loha hevitry ny fifaliana izay indrindra volasoa
dia koa isika iaraka anao inty izy teo kilalao ara-baiboly mba hampitombo ny fahalalantsika ny ten'Andriamanitra, mba hampifaly antsika ihany koa satria ny fanaovana jeu biblika nge mampifaly ary tsy ny ankizy ihany fa ny rehetra dia sady mampitombo ny fisaintsaina antsika rehetra. Eny ary mahakasika an'inona ny fifaninanana ara-baiboly? Mahakasika an'izay hoe fifaliana izay ihany ary satria ny fifaliana araka ny resahantsika dia hoe avy amin'Andriamanitra dia izao ary andeha ary ny tsirairay hieritreritra tsara dia samy hoe manonona toko sy andininy 5 misy hoe fifaliana ao amin'ny baiboly mazava ho azy. Toko sy andininy 5 misy teny hoe fifaliana ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Fifaliana fa tsy hoe faly na hoe mifaly na hoe mifaly fa fifaliana dao ary. Eny ary andeha anolotra anankidimy amintsika fa rehefa jerena ao amin'ny baiboly dia misy 7 ny andininy mirakitra n'izay hoe fifaliana izay. Ka no jerentsika voalohany dia ny Joba toko 7:30 dia ny andininy 7:20 dia izao ny voalaza hoe mikopakopaka noho ny fifaliana ny elatry ny Aotrisy nefa malemy fanahy azy va ny elany sy ny volony. Izay ny iray. Faharoa dia ny Salamo 4 dia ny andininy 7. Efa nasianao fifaliana ny foko mihoatra noho ny tamin'ny taona nahabetsahan'ny variny sy ny ranom-bolobony. Ohabolana indray ny jerentsika dia ny toko 10 andininy 7:20. Ohabolana toko 10 andininy 7:20. Ny fanantenan'ny marina dia fifaliana fa ny fanantenan'ny ratsy fanahy ho foana. Faefatra mpitoroteny toko 12 andininy 9:20 dia ny tapany voalohany. Fa ny olona izay ankasitrahan'Andriamanitra dia omeny fahendrena sy fahalalana ary fifaliana. Ary ny 15 izay hovakintsika farany dia ny Lioka toko 12 andininy 10 ilay manao hoe ary hoy ny anjely taminy aza matahotra fa indro milaza teny soa mahafaly aminareo dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra. Mahafinaritra. Mbola be dia be ao fa izay izany be tia. Ny anankiray nanaitra azy ohatry ny mba nahafinaritra dia ilay hoe nasian'Andriamanitra fifaliana ny foko. Io Andriamanitra io izany afaka manome fifaliana ao am-po. Izay izany mba fifaliananao Alain Franco. Tsy dia izay loatra fa izay ny irariana ho an'ny rehetra. Izany hoe mety hisy atezerana izany ny fo, mety hisy fankahalana angidim-po fa Andriamanitra kosa manome fifaliana ao am-po. Mahafinaritra amin'izay. Mbola misy lalao ao amin'ny volasoa ao. Ie. Faharoa indray ary. Tahaka izay ihany satria Andriamanitra tena manome fifaliana ary mihoatra noho ny tamin'ny taona taloha izy ao amin'ny fotsika dia andeha indray ary ny teny hoe mifaly no mifaly andao le hoe mifaly le manome baiko izany hoe mifaly andeha indray ny teny hoe mifaly no jerentsika ao amin'ny baiboly dia aza manao fikarohana amin'ny telefona aloha na amin'ireo application hafa fa andeha samy mikaroka dia samy manome 10 hoe mifaly fa tsy hoe mifaly na hoe faly na hoe fifaliana fa mifaly. Indray ary rehefa jerentsika ny baiboly dia ahitantsika maro ao ary 7:30 no farafahakeliny misy an'izany hoe mifaly izany fa andeha ny hojerentsika voalohany dia ny Salamo 2:1:10 dia izao le lazainy manompoan Jehovah mifatahorana ary mifaly amin'ny fangovitany. Faharoa dia ny bokin'ny Joela toko 2:1:20 dia izao indray ny lazainy hoe aza matahotra ary tany fambolena miravoravo sy mifaly fa manao zava-dehibe Jehovah. Fahatelo ny Zefania toko 3:4-20 dia izao ny lazainy hoe miobiry ziona zanakavavy manaova feo fifaliana ry Israely mifaly sy miravoravo amin'ny fonao rehetra ry Jerosalema zanakavavy. Zakaria toko 2:4-20 dia izao koa ny lazainy hoe mioby sy mifaliry ziona zanakavavy fa indro avy ononao afovoanao hoy Jehovah.
dia ny andin'ny farany a izay zaraiko aminao fa mbola betsaka izy ao zay anasako anao hikarokazy dia ny matiotoko fa 5:20 tapany voalohany dia izao nolazainy hoe mifalisy miravoravo ianareo fa lehibe ny valim-pitianareo any an-danitra ary izay koa ny irariko a ho an'ny tsirairay avy amintsika. Andesika anao fampiarana ao atokantrano ao a dia izao no asentsika ataony zareo zay olona manatrika azy a dia toloran'ny fifaliana. Raha misy tenin'Andriamanitra zany a dia tonga dia atolotra ao ho an'izay eo akaikinao dia avy eo izy indray a manolotra ho an'izay eo akaikiny dia mifanolotra fifaliana zany a isika ao atokantrano ao. Mety misy tsy manatoko sy andininy fa afaka miteny hoe dada za faly manana anao ohatra hoy zany le zanany kely dia mafisafizara fifalianao ary tsy ampy tokoa nge zany ho an'ny olona fa manao fanandramana zany tsika dia mivady koa mba mifampijery dia manome toko sy andininy dia afaka miteny koa hoe afaly manana anao ry malala ohatra. Dia ao anatin'ity hira ity zany a dia izaran'izay fifaliana zay a isika mianakavy. Iandao. Zahay mitandry namana anoniny izao iaraka hanangana fiainam-baovao ifampitantanarikio ampirainy fo tsisy izay aningana iara-ditoko fa mbola maro bereo asa miatanana fitoriana sy ny hafa mila namana ianao no antenaina mitsangana izao io avy andragaina maharaina vao sakaiza tsara namana iara-dalana ifampahirianikio sy fanaso ninonino nahanjo resena voko miaraka minitsito izy no fino fa mbola maro bereo asa miatanana fitoriana sy ny hafa mila namana ianao no antenaina mitsangana izao io avy andragaina maharaina vao fa mbola maro bereo asa miatanana fitoriana sy ny hafa mila namana ianao no antenaina mitsangana izao io avy andragaina maharaina vao fa mbola maro bereo asa miatanana fitoriana sy ny hafa mila namana ianao no antenaina mitsangana izao io avy andragaina maharaina vao. Eny ary mpiaino malala ry izy mianakavy nanahoana ny fifanehoana fifaliana tao an-trano tao taoriana niny hira iny Tena nafinaritra zay. tena nafinaritra ary azo antoka dia hirariana mba hitoy zany tsy hoe isaky ny sabata ihany na indray mandeha ihany fa mba hitoy ary zay mihitsy no maria kely a fa ity zany anisany anankiray ho fampiarana ry izy miravava ry mpiaino malala ry mpijery atsaina dia zao raha nijery ny mahakasika ny fifaliana sy ny mifalitsika dia ny boky ny salamo ny tena anisany mampirisika an'lay izy ny boky ny salamo nefa dia fiderana dia mampirisika antsika zany fa io fiderana io a no tena mampitombo ny fifalitsika mianakavy mifaly amin'ny fianakaviana rehefa miara-midera sahoana izy nareo miara-mihira miara-midera dia ampitombo izany fiderana fa tena mampitombo fifaliana sy mampifaly antsika izay eny ary nandritra n'iny confinement iny zany a dia be da be ny soa tsy tamboisaina natolotra Jehova kanefa ny a adinodino izy ireny indraindray ohatra ny hoe eritreretintsika hoe droitsika zo tokony men'Andriamanitra atsika izany dia tsy tsapantsika hoe tena nisy tombontsoa lehibe men'Andriamanitra atsika be da be tao no hoe tratra n'iny aretina iny a nefa sitrana somatsara dia be da be ihany koa ny tsy voa
de be ndalo fahasahiranana nefa nihinana ihany isan'andro reny zavatra rehetrarehetra reny zany a de tombontsoa sy soa be da be a izay nomen'Andriamanitra atsika de indraindray izy ireny a adino kanefa Andriamanitra de mampirisika atsika hifaly ny amin'ireny soa be da be a izay omen'Andriamanitra atsika ireny de hojerentsika atao anatin'ny baiboly zany a izay teny izay ny Deutéronomia toko 9:20 indray a andininy 2:20 Deutéronomia toko 9:20 2:20 de manao hoe ary mifalia amin'ny soa rehetra izay nomeny Jehovah Andriamanitra ho anao sy ny ankonanao hateo amin'ny tapany voalohany ihany zay ary mifalia ozy izy amin'ny soa rehetra izay nomeny Jehovah Andriamanitra trao anao sy ny ankonanao tokony faly foana zany tsika ny amin'ireny zavatra ireny izao ny fotoana hanehoantsika n'izany fifaliana izany tsy hoe andeha hamonjy balina akory fa faly be na hoe anao ina fa tena hoe andeha hideran'Andriamanitra hisaotra an'Andriamanitra isika hifaly eo anatrehan'Andriamanitra no ireny soa be da be izay natolony ireny. Mampatsiahy zavatra anankiray izay zavatra tenen'ny vola vatosoa izay ary tena marina mihitsy. Anisan'ny teboka anankiray ho an'ny olona mahay mitarika ny fananany fotoana mifaly. Ny olona mahay mitarika zany dia manana fotoana izy mifaly. Dia izay koa zany tokony mba fahazarantsika hoe eto tsika mangataka dia eto indray tsika mba miara-mifaly. Tsika mantsy manana fahazarana zany hoe raha miara-mivavaka zany zao ohatra hoe nala fanadinana dia eo dia miara-mivavaka fa mbola tsy dia nisy hoe andao iara hisaotra andao iara hifaly daholo izay afa-panadinana indraindray ohatra ny adino zany izay fa tokony atao mandrakariva ilay miara-mifaly sao na volaso. Tena marina mihitsy zany ary te aprisika ary avy hoe ndao anandrina hoe na rehefa avy misakafo ary dia voky alohan'ny sakafo mahazatra antsika ny mivavaka dia rehefa voky dia hivavaka ihany koa mba hisaotra an'Andriamanitra dia amin'izay mba mizatra isika hoe amin'ny fotoana rehetra dia mifaly satria mantsy mba tiako vakiana kely ity salamo 7:20 ity dia izao no lazainy hoe mifalia amin'ny Jehovah ary olo-marina ary miderana eny ranomasina dia arak'izay efa nilazanareo menadazy teo hoe ny fiderana an'Andriamanitra no fanehoana an'izay fifaliana izay dia rehefa avy mangataka zany arak'izay dia mba misaotra maneho an'ilay fifaliana. Mahafinaritra zany. Andeha isika ary anaraka tononkalo indray Ie. Tononkalo atolotra ny namana anankiray. Fahasambarana. Aiza no misy ny fahasambarana? Lalana midina sa fiakarana? Aiza no misy ny tena fiadanana? Mora sa sarotra hifaninanana? Izay mahafantatra lahatoroy fa efa nitady aho nefa namoy. Izay mahalala mba lazalazao fa mbola tsy fantatro hatramin'izao. Marina aloha ary tena ekena fa sambatra loatra ny mpanan-karena ka raha te ho sambatra tsy afiafy dia ny vola ihany ka tsahana mafy. Fa azo daholo izay rehetra irina andraindray ny fianakaviana dia kevikery amin'izay ngy andriana ka sahy manararoatra ireo abibiana. Manosoosy ny ambany ary mitefitefo satria hono izy efa mpanefoefo dia manitsakitsaka irony mahantra manesoeso sy tsy miantra. Kinanjo noho ny efa ela ny ela dia be fahavalo ahina daholo izay rehetra mandalo. Voalavo sy ny saka miady aza hono lazainy olon-dratsy mitady amono. Move izany no antsoina hoe fahasambarana izay nokatsahana oloha laharana azoko ambara amin'ny saina tsy miangatra fa tsy izany mihitsy no antsoina hoe sambatra. Aiza no misy ny fahasambarana?
lalana midina sa fiakarana, aiza no misy ny tena fiadanana, mora sa sarotra hifaninanana. Izay mahafantatra lahatoroy, fa efa nitady aho nefa namoy. Izay mahalaly mba lazalazao, fa mbola tsy fantatro hatramin'izao. Aoka irony tovolahy miedinedina tosasa, fa afinaretana sy filibana no everiny ho lalana tsara ombana. Mba hazona n'ilay fahasambarana dia maro no revo ka tsy azo sakanana. Rehefa sabotsy na koa alahady, indreny daholo zareo mipalady. Feno azy ireny ny tranondalonana, fa vitsy ihany koa no makany am-piangonana. Na misy azy ireo sendra makany dia nitady fahafinaretana ihany. Koa rehefa tsy hitan'izay mahafinaritra, dia lasa mivoaka ny ianao tsy maharitra. Mitsaitsaika mamonjy ny andaniny, fa ao am-piangonana tsy misy maminy. Dia apololotra ilay setro tsigara, rehefa te haka forma tsara. Rehefa ririnina ka mangatsiaka, dia mivily kely mamonjy potika. Dia izany no antsoina hoe sambatra. Ny maso efa mena, ny fiteny mitambatra. Dia manara-po misotro miloka, migioka mioka ary fara miboka. Aiza no misy ny fahasambarana e? Lalana midina sa fiakarana? Aiza no misy ny tena fiadanana? Mora sa sarotra hifaninanana? Izay mahafantatra lahatoroy, fa efa nitady aho nefa namoy. Izay mahalaly mba lazalazao, fa mbola tsy fantatro hatramin'izao. Na ianavaratra na ianatsimo, na iodikodina toy ny tandrimo, na iakandrefana na iantsinanana, samy karazam-potoana tonanana. Tsy misy ahitana n'ilay fiadanana, fa ny hany mba hita mangidy manganana. Fa raha hikatsaka fahasambarana, lalana tokana ihany ifaharana. Raiso ny filazantsara vakio, izay nosoratany Ngamatio. Ny toko fadimy no andeha ho jerena, fa misy fahasambarana be sesehena. Amen. Tafazay mifaly mitoetra ny lanao, mitempo anatiko ao ny feo lay feonao mitoreo. Koa taona zay o lasao ny avaly ny antsonao, sisy afatsy anao zay no ataoko zay aze mamonjy ireo vezy. Jesosy fanantenako ianona, ny foko fa ny manananao tsy to ka ny hany
lay fitantananao mahery no natoy zao anay mitory aminay sahady lay tany vaovao zao vinage jesosy olasao ny andro avianao tonga vace midina o aza elage miandry ampifaliana jesosy fanantenakiana ny foko fali manananao tsy ito ka ny aniteniko say hambazako amina tiako lotrany mitoetra ny lanao jesosy fanantenakiana ny foko fali manananao tsy ito ka ny haniteniko say hambazako amina tiako lotrany mitoetra ny mbola ao anatin'izay resaka fifalian'izay hatrany isika i Vatsosy Alain ary tiako ny misarika ny saintsika rehetra na isika telo menadana isika izay manaraka hoe ny famakiana ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia tena miteraka fifaliana ho an'izay mankamamy an'izany ka tia metraka fanontaniana amin'ny Alain aho hoe ho an'ny Alain izao ohatra mba inona ny fifaliana nentin'ny famakiana teny aminao na misy andala ny teny ve sa misy ampahany ao amin'ny baiboly ao tena hoe niteraka fifaliana manokana anao dia mba zarao e ie voatsila tokoa zay a dia nisy tenin'Andriamanitra araka ny voalazan'ny Jesosy Kristy eo amin'ny Matteo 7:20 izay tena nahafaly tokoa ny antony nahafaly amin'ilay izy zany a dia zao hoe napafantatra anao zavatra maro samihafa misy zany zavatra tsy fantatrao fa rehefa mamaky ny Matteo 7:20 anao a dia faly fa haikay misy zavatra ohatran'izany dia le izy moa zany a raha vakitsika kely mihitsy aloha ny fiatomboan'ny Matteo 7:20 dia ny makasika ny Jesosy teo akanjan'ny tempoly ary noho ny ala teo akanjan'ny tempoly Jesosy dia lasa nandeha ary mpianana nantona azy ampilaza azy ny ravitry ny tempoly fa izy namalika nanao taminy hoe tsy hitanareo va fa ireo rehetra ireo lazaiko aminareo marina tokoa tsy avela isy vato fanongoeto ka tsoravana namperitreritra azy nahafaly tamin'izy ity zany dia zao fantatry Jesosy fa horavaka ilay tempoly dia tena ohatrany hoe namperitreritra sy nahafaly abe mihitsy zany izy ity hoe aika izany a ilay tempoly a dia horavana dia rehefa rava izy io a dia isika mihitsy avy eo ny tena tempoly satria ny tena namperitreritra sy nahafaly tamin'ity tantara ity dia zao tokony hoe ohatrany hoe tena nalahelo be zany Jesosy raha toa ka horavana ilay tempoly fa tsy dia naneo an'izay alahelo izay loatra izy fa nyteneny mihitsy aza hoe nabrika raha tsisy angana eo dia aika izany ilay tempoly trano tsy tena zava-dehibe azonareo hoe le mba nahafaly a fa ilay tempoly olona dia izy io a ny fandraika tamin'ireny izy teo
tamin'ireny fiangonana tsy nisokatra reny mihitsy aika izany a lay zava-dehibe ka izany a rehefa nandinika la etapa voalohany a zany de tsy de le hoe le fiangonana trano loatra fa inao lay fiangonana zay mandehandeha rany tanàna iny zany tena zava-dehibe azonareo ve le resaka de aveo moa nytoy ny resaka tena tendrombohatra amin'ity Matthieu 4:20 ty hoe meo anay raha famantarana indray makasika amin'ny fiavianao satria ay ve ho rava oatra zany ny zavatra rehetrarehetra de ny anankiray nafaly voalohany indrindra ihany koa tamin'ity Matthieu 4:20 ty tonga de fitingiko zany de zatra tenenin' Jesosy voalohany de hoe mitandrema fa misy mpamitaka misy mpamitaka indraindray mantsy ny olona rehefa mieritreritra hoe andro farany a rehefa mieritreritra hoe oravanty tany ity de ohatry ny hoe aretina sy horohorontany foana ny ao an-tsain'ny olona fa ny voalohany tenenin' Jesosy de tsy zany fa ozy izy hoe misy mpamitaka ozy izy de tandrema de nahafaly akoho zany zay hoe tandrema fa mialohan'ny evian Jesosy a de mpamitaka ny betsaka indrindra de sao de voafitaka de sao de voafitaka ianao zay tsy voafitaka nefa de voavontsy de zay zany anisany nahafaly aho hoe tandremo fa misy ny mpamitaka de aoka ianao tsy voafitaka de mety eza koa ianao tsy ho mpamitaka de mahafaly zany rehetra zany volasoa tsy haiko raha navany fanontaniana se sotranao alainy saran'izay a ary tena miteraka fifaliana tokoa zany satria raha tsy nahafantatra an'izay zany de ianao le voafitaka tokoa ara-bako teny a de tsy nanana an'le fifaliana mazava ho azy de ny tenin'Andriamanitra zany rehefa izay nanomeny fifaliana satria ianao ho lasa izay olona efa mahafantatra fa tsy ho izay tsy mahafantatra de misaotra ny alainy saran'izay asa hoe mbola misy azo hanampiana ihany sa ihany tena nresana voalohany teo koa de le hoe ianao ny tempoly azonareo de Jesosy zany raha nytenenina hoe horavahana ty tempoly ty de tsy niteny mihitsy hoe io ndray de isy anjely ambona io ndray de tsy azo ravahana azonareo fotry ny navelan'ny ravahana mihitsy le izy satria ny tena zava-dehibe kay a de tsy le tempoly trano a misy boriky fa ianao lay tempoly ianao ny tiany Jesosy tsy ho rava ary ianao lay hiakatra ao any an-danitra fa tsy le trano akory azonareo ve le izy tena zava-dehibe zany izy iny a de tena tsapa tokoa hoe manao ahoana ary tsika ve mety hatram'le hoe io fa misokatra ny fiangonany zay fahaleria de raha tsy misokatra raha fiangonana zany de ahoana nefa ianao angeny tena tempoly isika ny tempoly azonareo le izy raha sara zany zany hoe zavatra nafinaritra koa le izy teo mpilazanao anazy a hoe ohatrany hoe navelan'Andriamanitra koa zany a reny toe-javatra reny zany reny hoe confinement amehana ara-pahasalamana ireny a de matosy eo de navelan'Andriamanitra anseho de tian'Andriamanitra ho fatatsika zany hoe tsy le mandeha any amin'ny trano fiangonana zany a no tena tsy maintsy hoe zava-dehibe fa tena tsika tempolin'Andriamanitra tempoly ho fanamasina mila mahita fifaliana amin'ny fanatrehan'Andriamanitra foana naiza naiza ka na ho atokantrano ary zany le fitaoam-pivavahana sy le fiaraha-mivavaka de tokony ho tsapa foana fa hoe eo Andriamanitra satria za lay tempoly fa tsy zay tena zany mihitsy tena voalazany vatso tena zay mihitsy de zay le mahafaly ia ie tena mahafaly zany zavatra resahana zany ary ohatry ny nandona ohatrany hoe tiako mafisina kely le le hoe tsy ho trano fiangonana hoe trano rindrina sy misy tafo io angely le entin'Andriamanitra any an-danitra fa ny tena tsika tsirairay avy izay tempoly ka andeha zany isika tokoa no hitoetra sy hiorina ao amin'Andriamanitra isan'andro mba ho tempolin'Andriamanitra hoentiny any amin'ny fiainana mandrakizay mba isaintsainantsika izay resadresaka famitinana ny ao anatin'ny tenin'Andriamanitra sy fandraisana lesona mahafinaritra izay a de andeha isika aloha anaraka hira anankiray Zaru kudu
ao anatin'le fifananana baiboly isika teo aloha dia inoko fa nahitantsika fifaliana reny fifanana baiboly izay nataontsika reny ary inoko fa mety misy efa adinitsika ihany koa dia andeha reny aloha no iverenantsika satria manjary adino indray ie tena ilaina mihitsy zay volasoa ie mba manao révision mamerina kely tsika ie fotoana inona zay zany ny lohatenyity fifanana baiboly kilalao ara-baiboly ity fotoana inona zany hoe izay zavatra resahantsika rehetra zany dia resaka fotoana avokoa ny fotoana zany dia misy ny hoe atoandro maraina alina mitatao vovonana ie ohatr'izay ao anaty baiboly fanontaniana voalohany avy hatrany azy fotoana inona no ny fampiresahany Jesosy sy Nikodemosy fotoana inona no ny fampiresahany Jesosy sy Nikodemosy inona le izy Jesosy Nikodemosy zay intsy alina sa rivariva no ny alina ao amin'ny jaonina toko 7 andiny 2 no ahitantsika an'le izy fanontaniana 2 fotoana inona indray ary no nandavany Petera an Jesosy fotoana inona no nandavany Petera an Jesosy inona mety le izy aloha mbola maizina vao mangeran-dratsy fa voafaritra mihitsy tena nisy ora mihitsy afapo amentsika ny valiny maneno akoho amidiny akoho misy maneno alohan'izany akoho gasy matetika maneno misy ary lavitra be lioka toko 2 andiny 1 asakoho dray moa zany le fantana misy kazana akoho maneno amin'ny alina folatoandro maneno dia raha mainao indray fotsiny te efa andro farany amin'ny alina eny valiny io zany aloha dia ao amin'ny lioka toko 2 andiny 1 manaraka indray ary inona fotoana inona indray ary no nandehanan'ireo vehivavy teny amin'ny fasana teny amin'ny fasana Jesosy io dia nandeha teny amin'ny fasana zany le vehivavy dia mifarita amin'ny baiboly mihitsy ny fotoana nandehanany teny nandeha nanatitra menaka manitra andeha hijery an Jesosy dia inona le fotoana maraina ny andro voalohany ve vao mangiran-dratsy raha tsy diso raha tsy izay mihitsy ilazany baiboly azy tsotitra andeha omentsika ny valiny lioka toko 4 andiny ny voalohany dia hoe noho ny maraina koa vo maraina zany isy marina zany amena tsasaka noty zany Alain Franco namarina daholo nareo ary nany tokantrano any dika teny diamba zany le natao vao mangiran-dratsy dia ho toizantsika indray ary fotoana inona no nanongotany Samsona ny vavahadin'ny tanàna fotoana inona no nanongotany Samsona ny vavahadin'ny tanàna niongotra mihitsy ilay vavahady hatramin'ny fotony dia mieritritra zany tsy ohatrany hoe misy migrevy rehefa misy migrevy mantsy eto Antananarivo dia ny vavahady nongotany tenena zany tsy haiko le izy fa tsy haiko vao inona le mba tsy atoy aloha na rehefa tsy mba afaka hiteny hoe ohatrany hoe mba alaina saraitsainy hoe olona manongotra vavahady zany mety afiry le vavahady teo tanàna vavahadina tanàna be mihitsy ny tena zany hoe tena le tamin'ny alina ve amin'ny alina dia ao nolazany baiboly valiny avy hatrany ary tsara toko 4 andiny 7 no misy azy tamin'ny mamanton'alina ny olona zany matory dia izy nongotany vavahady mamantonalinana ie toizantsika ary ala vavahady tamin'ny fotoana inona indray ary no nijereva amin'ny mpanjaka ny Daniela tao andavaky ny liona inona le fotoana hoe lasakasaka amin'ny mpanjaka dia nandeha nijery ny Daniela tany andavaky ny liona mbola tsy miposaka amin'ny masoandro alefa nytany tamin'izay ohatsy ny tadidiko le Daniela mbola tsy lany venao ohatr'izay hoe ao baiboly omentsika amin'ny valiny maraina zay maraina koa Daniela toko 9 andiny 20 fanontaniana manaraka fotoana inona
no namonono ny anjelim-pandringana ny voaloha teraka tany Egipta. Fotoana inona no namonono ny anjelim-pandringana ny voalohany teraka tany Egipta? Lizy aloha Sasakalina ohatry ny alina aloha dia ahoana ny filaza amin'ny baiboly rehefa miteny sasakalina izy? Mamatonalina zay indrindra mamatonalina. Exodus 12:7-20. Toy izantsika ihany. Fotoana inona indray zany no namelezan'ilay anjelin'i Jehova ny miaramila tao antobon'ny Asirianina. Miaramila tao antobon'ny Asirianina dia nisy anjelin'i Jehova namely azy dia tamin'ny fotoana inona le izy? Zany ve tsy alina foana? Mampalalako aloha maraina ny famelezana ny fahavalo. Andeha omentsika amin'ny valiny mpanjaka faharoa 7:20 5:30 tamin'ny alina. Volasoa zany point firy zay. Tiara mora be. Tamin'ny fotoana inona no nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty? Fotoana inona no nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty? Tamin'ny alaoziny teknisianina. Ahoana zany teknisianina? Ko le maraina iny efa nisokatra ny varavaram-pasana ko tamin'ny alina ve? Andeha jerentsika amin'ny valiny. Lioka 5:20 no ny maraina. Aloha anatin'ny lavandreo vehivavy zany. Mialohan'ny farany ary. Tamin'ny fotoana inona no nihira tao an-tranomaizina i Paoly sy Silasy dia nisy horohoro-tany? Tamin'ny fotoana inona zany rehefa nihira tao an-tranomaizina i Paoly sy Silasy dia nisy horohoro-tany? Dia ho an'ny mpanala CP dia tamin'ny fotoanany gadrano iny. Zany aloha tsy diso e, sainga tsy marina. Fetsy be reny mpanala CP reny. Fetsy be reny. Valiny Asan'ny Apôstôly 9:5-20 sy 9:20 tamin'ny mamantonalina. Mamantonalina zany fanaovana opération. Io zany sady fotoanantsika lesona koa amin'ilay hoe fifaliana hoe na dia tao anatin'ny fonja ary zareo dia nihira dia faly. Izy amintsika zany mba mahavita an'izany za io za vao raha gajainareo koa dia mifaly dia mihirahira. Fa isy horohoro-tany eo dia tsy aiza hitranga fa io zany tena misy mitranga tokoa. Andramako eo anatin'ny olana ianao anatin'ny figadrana ianao anatin'ny aretina raha mbola mahavita mihira ianao dia misy zavatra mitranga. Tsy haiko hoe mivaly izy na tsy fantatro fa manandrama dia hitantsika tena marina zany. Tena marina zany. Fanontaniana farany ary. Fotoana inona no niarahan'i Jesosy tamin'ny mpianany roalahy teo amin'ny lalana makany Emosy? Tamin'ny fotoana inona no niarahan'i Jesosy tamin'ny mpianany roalahy teo amin'ny lalana makany Emosy? Kosa aloha ilay avy nitsangana izy ohatran'ny fampitoizany tantara zany. Tamin'ny tontolo andro. Dia hoe izy mirahalahy hoe tsy nangorakoraka vany fotsika ny resaka taminy mihitsy ilay resaka tao. Fa tsy valiny zay Fa tsy valiny zay. Mbola valiny ho an'ny mpanala CP any zany. Valiny Lioka 5:20 dia ny 9:7 tamin'ny ariva. Ariva. Faraparan'ny tontolo andro. Le resaka hoe fifaliana teo dia mihira dia tantaraiko anareo hoe mamanay tamin'ny didiana marary be izy zany tamin'izay efa fanodidiana fanondroany dia nihirahira izy zany natahotra izy dia nihirahira izy zany amin'ilay hira ao anaty firana alohan'ny andidiana dia rehefa niditra ilay anestesia dia natory tao tsy tsarontsony hoe tapitra ilay hira fa rehefa tao anatin'ny fandidiana zany dia gaga ny mpandidy fa miverina mihirahira izy raha vao manomboka matsiarotsiaro nefa mbola ao anaty fandidiana dia mihirahira foana izy dia ampatorio indray aloha fa taitra fa mihirahira dia ohatran'izay foana zany hoe misy vokany zany ity fifaliana ity hira hira. Tena marina mihitsy zany. Miresaka zany amarana koa zay sao dia lava be ny resakantsika fa miresaka zany voaingana ihany koa ny cheftaine tanora anankiray zay maty izy fa izy io tena jalijaly ty tongony ilany zany ohatran'ny efa hoe tsy miaina intsony dia efa hoe hotapahana sy sisa
fa ny fitantaran'ny fianakaviana azy dia nihira foana izy na dia nanatena reo tongony io ary alohan'ny nafatesany dia mbola nihira izy dia ohatrany hoe rehefa mihira izy zany dia ohatrany hoe tsy adino le manaintaina adino le izy dia izy maty zany tena lazaina amintsika mihitsy tena hitanao mihitsy hoe matory tena manana fiatana satria nihira izy talohan'ny nafatesana ia mahafinaritra iny resadresaka iny a andeha anaraka hira indray tsika volasoa hirariana mba ho hira hoainy rehetrarehetra dia miaramira daholo mafampiarana no tolotry ny asa amin'ny lafin'ny teknika Dona marula sanefa nandrinesana
tonga eo amin'ny fotoana famakafakana soratra masina isika. Ny soratra masina moa no mirakitra n'izay fifandraisantsika amin'Andriamanitra raintsika izay any an-danitra, ka tsara ny hidirantsika amin'izany lalindalina mba ahafahantsika miroso lalindalina ihany koa amin'izay fifandraisana amin'Andriamanitra izay. Ny soratra masina dia Jesosy Kristy no ivony, ary ny fanahy masina kosa no ny rahany mba ampatsiahy, hitarika, hanazava ary hampianatra antsika ny mahakasika an'izany. Amin'ity andro an'ity ary dia te hiresaka aminao ny amin'izany hoe fitomboana ao amin'ny Kristy izany, satria izy no ivon'ilay fifandraisana amin'Andriamanitra, dia tsara raha resahana ny mahakasika ny fitomboana ao aminy. Fa satria ny fanahy masina no mpananatra, dia andeha aloha isika hiaraka hivavaka mba hiantso ny fitarihan'ny fanahy masina. Andriamanitra fanahy masina, hiresaka sy hijery ny mahakasika ny fitomboana ao amin'ny Kristy izahay, irinay raha ianao no hitarika anay. Amin'ny anaran'i Kristy mivavahanay. Amen. Jesosy Kristy tokoa ilay nandresy tamin'ny fiainany, tamin'izy tonga dia ety an-tany, tonga olombelona tahaka antsika, dia izay fandreseny izay ihany koa no natolony mba ho ahy sy ho anao. Ka eo amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra izany na dia sarotra ary ny lalan-kaleha, satria Satana tsy hamela antsika amin'izao mihitsy, satria ataon'ny Satana daholo ny fomba rehetra mba hialantsika amin'ny fifandraisana amin'io Andriamanitra ray namorona ary tia sy mikarakara antsika io, dia ny fandresen'i Kristy no atolony mba handresentsika koa. Ao anatin'izay hoe Kristy nandresy izay, izy tonga tetỳ an-tany, nanolotra ny ainy, nandao ny lanitra, namoy ny voninahitra sy ny fanoavany anjely azy tany an-danitra, fa nidina tetỳ ary nanaiky nanetry tena mba ho faty hisolo ny elontsika, dia naharesy an'izany fahafatesan'izany izy rehefa nombona teo amin'ny hazofijaliana ka nitsangana tamin'ny maty. Kristy ilay ivon'ny soratra masina dia miantso azy sy miantso anao mba handray izany fandresena atolony antsika izany, satria isika ihany koa dia tiany mba ahatsapa fa na dia maro ary ny fanafiana ataon'ny Satana, dia afaka mandresy ao amin'ny Kristy, ao amin'Andriamanitra. Ka ao anatin'izay fandresena etsony mba handraisantsika azy ho antsika izay ihany koa, dia miantso antsika izy mba hanahaka azy. Andriamanitra rehefa namorona antsika olombelona tany am-piandohana, i Adama sy Eva moa no noforoniny voalohany, dia tahaka ny endriny no namorona an'Andriamanitra azy, ary ny endriny mihitsy ny mahakasika azy zany, na ny fisainana, na ny rafim-batana, na ny ara-panahy no napetrany tao amin'ny Adama sy Eva, dia tiany Kristy raha mbola mba hitoetra ao amintsika izay endriny izay, ka eo amin'ny fiarahana aminy isan'andro, eo amin'ny fiarahana aminy amin'ny fihazonana an'izay hoe izy nanome ny fandresena antsika izay, dia tiany raha mba hiamanahaka azy isan'andro isan'andro isika. Ka izay ilay hoe fitomboana ao amin'ny Kristy. Isan'andro isan'andro izany eo amin'ny fiarahantsika mandeha amin'Andriamanitra, dia tokony hisy fandrosoana mihamana akaikikaiky kokoa any Kristy, mihamana akaikikaiky kokoa ny endriny, mihamana akaikikaiky kokoa ny toetra, mihamana akaikikaiky kokoa ny fomba, ary izay rehetra mahakasika antsika dia mamana akaikikaiky kokoa ny mahakasika any Kristy, dia tokony handroso amin'izany sasy ianao. Ka amin'ity androany ity dia izay no resahantsika hoe inona ary ny atao. Kristy no manoro antsika, Kristy no manome ny torohevitra, dia zaraina amintsika ilay izy. Rehefa isan'andro manao ny fomba rehetra Satana mba hampiala ny fijerintsika amin'Andriamanitra, manao ny fomba rehetra Satana mba hamafana ny endrik'Andriamanitra eo amintsika sy ny fiainantsika, ary manao ny fomba rehetra izy mba hanadinoantsika mihitsy ary hoe izany Andriamanitra ray tiantsika izany dia fitiavana, manana ny hery sy ny fahendrena ambony indrindra, fa ao anatin'izay dia manana vahaolany Kristy ary hoekena dia ho arahana, dia mba hahita fitomboana ao aminy isika, ary ho lavitra an'ireo fakapanahy, ho lavitra ny fandavon'ny Satana, fa hahita fandresena kosa. Voalohany ary dia tiany Kristy raha mba hanahaka azy hitovy amin'ny toetrany amin'ny alalan'ny firesahana aminy isan'andro, tsy tapaka fa amin'ny fotoana rehetra sasy ianao.
raha ohatra ka misy olona mifankaty na mpinamana na milaza fa manana fifandraisana dia mazava ho azy fa mifampiresaka ireo olona ireo, ary raha tsy mifampiresaka ireo olona ireo dia tapaka ny fifandraisana. Ka izasy ianao ihany koa satria manana fifandraisana amin'ny Kristy, satria manana fifandraisana amin'ilay ray ity antsika dia andeha koa hiresaka aminy amin'ny fotoana rehetra, isan'andro isan'andro, n'aiza n'aiza toerana isy antsika, na manahoana na manahoana toe-javatra, fa indrindra koa na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona dia andeha foana hiresaka sy hiantso ka hanambara amin'Andriamanitra izay momba antsika isika. Dia tsy inona moa izany fa amin'ny alalan'ny vavaka. Andriamanitra dia tsy tahaka ny telefona hoe mety tsisy réseau, na hoe mety ho low-baty, na hoe mety ho leobe ahatsoana foana, fa ny satrin'Andriamanitra ary dia hiantso hiresaka aminy ary ampita aminy, hifandray aminy amin'ny alalan'ny vavaka foana isika zanany. Fa rehefa miresaka aminy isika dia miamitombo ny fahatsapantsika n'ilay fifandraisana aminy, dia miamitombo amin'ny Kristy isika mazava ho azy. Ary ny tena zava-dehibe dia tsy isika ihany no miresaka aminy fa hare ihany koa ny feony isika rehefa ao anatin'izany vavaka izany amin'ny fotoana rehetra. Ka andeha mba hitomboantsika ao amin'ny Kristy dia hiresaka amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka amin'ny fotoana rehetra. Ny faharoa dia tian'Andriamanitra ihany koa isika handalina foana ny resaka izay nampitany antsika dia ny voarakitry ny soratra masina izany. Ka asainy mihitsy isika mba hivoky an'izany isan'andro. Tahaka ny olona hoe rehefa isan'andro mba te ho velona, mba te hiaina, afaka hanao ny asa mandrarasy izay rehetra tokony ho tanterahany dia misakafo. Ary isika anie isan'andro intelo farafahakeliny ny misakafo, eny mety misy indroa, fa farafahakeliny izany ireo fe-potoana telo eo amin'ny tontolo andro dia hinanantsika. Misy ary tsika mbola mihinana goûter, ary misy koa ary rehefa hoe tonga ny fety dia tena mihinam-be. Dia ohatr'izany koa no tokony ho fivokisantsika, ho fihinanantsika ny tenin'Andriamanitra mba hampitombo ny fahafantarantsika, mba hampahalalantsika misimisy kokoa ny amin'ireo hafatra rehetra raketin'ny soratra masina izay tenin'Andriamanitra velona ampitainy amintsika isan'andro. Dia raha mivoky an'izany isika dia ho fantatritsika mitombo hatrany mahakasika an'Andriamanitra ary hitombo ny fifandraisantsika aminy. Fahatelo dia tian'Andriamanitra isika raha handalina akaiky kokoa mahakasika ny Kristy, ilay ivony fiainantsika rehetra, ilay ivony fandresentsika ary ilay nanolotra ny ainy mba ho avitra ao antsika. Ka ampirisihina mihitsy isika isa maraina, manokana fotoana rehefa mifoha ianao, alohan'ny hanombohanao ny zavatra rehetra dia Kristy aloha resahana. Alohan'ny hanombohanao izay rehetra mety ho jerenao amin'ny tontolo andro iny dia Kristy aloha banjinina. Ary alohan'ny fampiresahanao amin'ny hafa dia ny mahakasika ny Kristy aloha heverina mba hiresahanao aminy. Ka isa maraina adiny iray farafahakeliny tsy maninona, andeha hanokanana ny fotoana andinihana ny amin'ny fitiavan'ity Kristy izay nanolotra ny aino antsika ity. Fa rehefa mahatsapa an'izany isan'andro isika dia resy lahatra ny amin'ny fitiavany dia mazava ho azy fa hitombo amin'ny fanahafana azy, satria izy ary tia antsika, izy ary tsy nanina nefa maty ho antsika, dia mba hanahaka azy koa isika rehefa mandinika ny momba azy. Izay ny fahatelo ary ny fahaefatra ao anatin'izay hoe fitomboana amin'ny Kristy izay iantsoana antsika ary mety tsy dia mahazatra ny ankamaroany amintsika dia ny fanaovana hira fiderana ho an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Mety tsy mahazatra ho iaho satria mety tsy mora ihany koa, mety hoe raha te hira ho an'Andriamanitra foana nefa tsy maintsy mandeha bus aho ohatra makany amin'ny toeram-piasako, na tsy maintsy mandeha eny amin'ny arabe aho ohatra makany am-pianarana, na rehefa ho any an-tsena dia mandalo amin'ny tanàna maro samihafa dia samy manana ny feo alefany ireny, ary misy mandefa radio mafy raha ny tômôbilina, ny bus ohatra, dia samy manana ny hira sy ny radio alefany izay rehetra andehananao, dia mety tsy mora aminao ilay izy fa izao anefa. Raha te hahita fitomboana amin'ny Kristy isika dia andeha hanandratra hira fiderana an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra ka arak'izay azo atao. Dia hira izay mankalaza an'Andriamanitra no ataovy, mipololotra ao am-po, miverina foana ao an-tsaina ary mameno ny tontolo andronao. Maninona mora azonao atao ny mampiasa an'ireny fitaovana izay efa misy ankehitriny ahafahanao miaino foana ireny, kanefa koa tandremanao ny fahasalamanao fa ny tanjona dia ny ifandraisako sy ny ifandraisanao amin'Andriamanitra amin'ny fiderana azy, amin'ny fahatsapana ny fitahiny amin'ny fotoana rehetra. Rehefa mankalaza an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra isika dia tsy hanam-potoana intsony heverana ny amin'izay mety mampahory ety, izay Satana no manao ny fomba rehetra hakivy antsika ety fa izao.
andeha tsy hovariana amin'izay fahoren'ny tany fa hanandratra foana federana ka hibanjina ny Kristy ilay tiantsika any an-danitra any. Dia ahita fitombona ho aminy satria ahita fifaliana foana amin'ny fankalazana azy isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Ankoatran'izay, ny fampitomboana ny fifandraisana amin'ny Kristy ihany koa dia ny fiaraha-mientana, ny fiaraha-miangona, ny fiaraha-mifanohana amin'ity dia makany an-danitra ity. Satria Andriamanitra tsy nampanantena mivantana antsika hoe moramora io lalana io, tsy niteny mihitsy izy hoe misosasosa ohatr'izao io lalana io, fa sady mikitaotaona io no miazakazaka ianao indraindray mety mandeha amin'ny tany gaina be ianao, mety miaka-piakarana, mety milomano anaty nahoana ianao, mety mandeha amin'ny tsilona eny anelanelan'ny vato, fa izao Andriamanitra mampanantena kosa hoe nasarotra ary ny lalana dia afaka miaraka amintsika izy. Ka ao anatin'izay ilaina ny fifanohanana, ilaina ny fiaraha-mientana dia mampitombo amin'ny fiarahana amin'ny Kristy ny fiaraha-miangona. Amin'izao fotoan'izao isaoran'Andriamanitra fa efa maro isika no afaka miara-miangona, fa isika izay mbola tsy afaka manatanteraka an'izay dia andeha foana ho raketina ao am-po fa ny fiarahana mifanohana amin'ny fanomponan'Andriamanitra amin'ny fiarahana makany amin'ny fiainana mandrakizay dia manohana, manampy ary mampitazona ny tsirairay mba hifampitantana ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ka ho antsika izay efa afaka miara-miangona izany dia andeha andranto ny fahalalana amin'ny fiaraha-mivory atao amin'ny fifaliana mazava ho azy anarahana ny fepetra-ara-pahasalamana rehetra ho antsika amin'izao fotoana misy antsika izao, fa isan'andro dia anovo fahalalana ary tsy anadino ny fiaraha-miangona satria mampitombo ny tavan-drahalahy, miona amin'ny tavan-drahalahy, mampifandranitra ny fahalalana sy ny finoana ny fiaraha-mientana mifampahery ao amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Dimy izay ny hitantsika ary ny fahaenina kosa raha te hitombo dia mila mizara. Dia andray ohatra kely anankiray isika hoe raha mamboly legioma anankiray isika, ohatra hoe ny courgette na ny hafa mitovy aminy, raha ohatra ka mamboly ka rehefa nitsimoka izy, namono dia nitsimoka, nisy voany izany tiana tenenina, ka nalainao ilay voany dia miverina mamono iny dia mamoaka voany iray. Raha alainao indray ilay voany dia miverina mamono iny dia manome voany hafa indray. Izany hoe izay analana ka izarana no mitombo dia ohatr'izay koa ny fiarahana amin'ny Kristy. Andeha zaraina amin'ny hafa ny finoantsika an'Andriamanitra. Andeha zaraina amin'ny hafa ny fahazavana ny meny Kristy antsika. Andeha zaraina amin'ireo mpiara-belona, amin'ireo mifanena, amin'ireo mifanerasera antsika ny fitiavana aseho an'i Kristy antsika isan'andro isan'andro amin'ny fiainantsika, ny fihahiny antsika, ny niarovany antsika ka nahatratra izao fotoana izao, ny niarovany antsika tsy lavo, ny aretina nandringana iny, ny nitantanany ny fiainantsika isan'andro. Fa rehefa zara antsika izany dia ampitombo ny finoantsika. Ary ao amin'ny fiangonana ny fandraisana anjara amin'ny fizarana ny afatra Kristy dia tena ampitombo ny fiangonana koa izany. Ka ny faniriako, ny fanirianao koa azo antoka, azoko antoka fa ny tombo amin'ny Kristy, satria raha mitombo aminy isika te hiamanakaiky azy ary raha ho avy tsy ho ela izy dia mazava ho azy hoe izay mitovy aminy dia alainy dia sasainao hitombo ka hitovy aminy, hitoetra ao amintsika ny endriny, hanahaka azy isan'andro isika dia mazava ho azy hoe ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Farany ery namako mety hieritreritra an'ilay hoe sarotra ny lalana isika, fa andeha hamaky soratra masina isika mba hampahery antsika, satria ny soratra masina hoy isika teo no mirakitra ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ary ao no misy ny hery rehetra azontsika tovozina. Dia nasarotra ary ny lalana dia andao izany mifikirana. Ny Romanina 9:20 dia ny 7:70 sy ny 7:70 no andeha raha antsika mamaky hamarana antsika izao famakafakana soratra masina izao. Romanina 9:20 dia ny 7:70 ka hatramin'ny 7:70. Dia izao ry namako, na mafy tahaka n'inona ary ny lalana, Kristy efa nampanantena. Na mafy tahaka n'inona ary ny diantsika, Kristy efa nanome ny fandresena. Ka andeha ity mifikirana izao no lazainy amin'ny anaran'i Kristy. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra no ny mpandresy isika amin'ny lalany ilay tiantsika. Fa matoky fa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na ireo fanapahana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ho avy na hery, na ny ambony na ny ambany, na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao dia tsy ahasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy tombontsika. Ka ho voatahiry ao aminy amin'ny fotoana rehetra ny ezasenao ary hitombo ao aminy isan'andro isan'andro ny ezasenao. Ka raha ho avy tsy ho ela izy, tsisy hampiala antsika aminy dia ho any amin'ny fiainana mandrakizay isika. Andeha hoentintsika mbavaka izany.
andriamanitro misaotra anao ny amin'ny famonjena sy ny fandresena natolotry Kristy ho anay. Irinay ny tomba ho aminy isan'andro san'andro ka mba ho voatahiry izahay dia ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Miasary ao anatinay ary tario sy tehirisy tokoa ny tsirairay avy aminay. Fa amin'ny anaranao Kristy mahavonjy no anaovanay ny vavaka. Amen. Tani la vishani, lei na non itang
araka nefa noresahanay terminada teny aloha dia manam-bahintsika manam-bahiny ara-pahasalamana zany hoe misy dokotera indray vahintsika amin'ity tolakandro ty zay azo antoka fa hitondra soa hitondra fahasalamana ao antsika menakavy. manana vahiny tokoa tsika androany a tsy izany a fa ny dokotera Razafindrakoto Andriatiana iresaka amintsika momba ny intoxication alimentaire izy androany. Miarabanao dokotera. Miaraba no ta pasteur, miaraba ny mpanaraka ny oazisrehetra ihany koa. Ya, androany tsika dokotera dia izara amin'ny ireo mpiainaotsika ny atao hoe intoxication alimentaire na fanapoizinana ara-tsakafo. Inona no tena famaritana azo iresahana an'izany dokotera? Arak'izay efa nilazanao azy teo zay dia aretina izy io zany zay azo avy amin'ny fihinanana sakafo voapoiziny microbe izany. Misy otrika aretina zany tafiditra ao amin'ilay sakafo dia iny no tafiditra any amin'ilay olona dia mahatonga an'ilay tsy hoe intoxication na hoe fanamposinana fa sanatrin' izany totika anaty fonoteny hoe tsy hoe misy manamamosavy akory fa ilay sakafo mihitsy no misy an'ilay microbe na ilay tsy mikaretina na otrika aretina izany. Ary fa maninona moa no mila resahana izany zavatra izany izao? Ia, no fidina manokana mihitsy izany ty lohevitra ray ity androany aty ampamaraparanana ny fandaharana ato amin'ny oazisty ihany koa natran'izay confinement lava be zay satria efa mba fa malefadefaka zany zao ny fepetra ara-pahasalamana ny andro mafana raha teo tonga amin'ny antsoina hoe saison na vanim-potoana zay mahabetsaka azy tsika zany zao dia tsara fa misoroka dia mialoha satria efa manomboka betsaka zany ny olona vony ankehitriny moavy ny voankazo, ny manga, ny letsia, ny toetrasakafoanana ihany koa tahaka nyreny hoe gargotte sy ny sakarazan'ireny fa misokatra ihany koa efa manomboka misakafo eny ny olona. Ny lanonana koa efa misy manao ny mariazy, fitovanam-badina, ny fetifety ireny mantsy no tena ahitana an'ilay ka izay no tena hoe ilazantsika azy manokana azy androany. Marina tokoa zany dokotera ary hita ohatrany hoe efa tsy dia mitandrina ntsony koa ny olona Ie, tena izay. Tiako anontaniana anao dokotera hoe inona ary no mitondra ny otrika aretina io? Ia, ity tena zava-dehibe ity fa ny intoxication alimentaire dia tafiditra amin'ny antsoina hoe maladie de mensale. Milatsiny amin'ilay terme teknika fa aretin'ny tanana maloto. Izany hoe ny tanana zany ny voalohany. Toto eo amin'ny coronavirus ihany ny tanana ny voalohany. Tanana maloto zany misy microbe na dia tsy nao maso azy dia ny tanana ihany koa misy fery. Indrindra raha mikarakara sakafo reny ka makany amin'ny sakafo ilay izy dia mahatonga ny zavatra izay. Ny lalitra ihany koa satria mafana zao ny andro rasantsika teo betsaka ny voankazo be lalitra be zany zao dia iny zany tongotra ny lalitra iny misy manaliny microbe anatiny iny ka raha nipetahany ray fotsiny zany sakafo dia mahatonga an'izay. Mafana ihany koa ny andro betsaka mivovoka mamovoka be mihitsy zany dia mivovoka ihany koa mety mitondra azy makany amin'ny sakafo izany. Misy ihany koa ny sakafo efa simba sy efa aloa ireny koa zany dia mahatonga an'ilay izy hoe sakafo efa somary masisosiso, sakafo efa misy an'ireny tsony hoe lomotra moa na hoe moisissure mialatsiny amin'ilay teny ihany ireny zany dia amin'izao dia betsaka dia mitondra an'izay tsy mikaretina izay. Ie, dia raha izay zany misy sakafo ve zany tena hoe mitondra an'izy io eo amin'ny tsika olombelona? Misy sakafo manokana ve sa rehefa sakafo malotoloto na ohatran'izay dia mitondra an'io aretina io eo amintsika? Ia, ny sakafo rehetra aloha zany dia mitondra azy avokoa fa misy zany le tena hoe reto matetika ny tena mahatonga an'ilay izy. Zany ohatra ny sakafo avy ny atody, ny mayonnaise zany ny gâteau misy crème reny zany ny glasy ny andro mafana zany zao dia mpianatra mianatra raha teo dia hiasa zany ireny zany atsonay mpitsabo hoe
karazana milieu de culture mihitsy zany hoe toeran'izay mora zany a itombony faran'izay angena ka ireny matetika ny mahatonga an'le izy ny any masaka zany misy mayonnaise a ny composé ny paty ny salade sisisia zany a ka nasiana mayonnaise le izy zany de ireny zany misy atody moa indrindrindra de mahatonga izy ihany koa toy zany ihany koa ny sakafo namboarina avy tamin'ny ronono ny yaourt ny fromage reny zany a rehefa minomboka simba reny a de mahatonga an'le izy ihany koa anisany ihany koa ny conserve na hoe ny zavatra boaty ambifotsy moa zany tahaka ny hoe misy na joteroena mantsy anatin'izy reny fa na ohatra hoe misy lasary ary ataon'olo anaty ambifotsy misy raha teo ny sardine misy raha teo ny ohatra hoe sakafo reny tsy karazany anaty ambifotsy reny reny a indrindra moa raha fa mibotsina le boaty de tena zava-doza mihitsy zany fa itsika ihany koa ny azandrano koa zany indrindra tsy ny hoe crustacé reny zany tena mitondra azy ihany koa ataoko anaty fontenina dia betsaka aza no atao hoe voararan'ny baiboly mitsy anazy misy ihany koa satria tsy voatery tsika rery miaino an'le izy fa misy marobe miaino a ny huitre io zany tena voalohany koa ankehitriny a ny huitre zany zay hoaniny amoron-dalana asiana fisarana kirina kely de lasa reny zany tena ny huitre mantsy de karazana atsona mihitsy hoe voary mihitsy ny amin'ny ranomasina mpihinana an'le mpanadio a ka reny koa de misy azy koa reny ny rano maloto raha teo moa zany satria favaratry ny andro a mokavy ny orana maloto ny rano a de reny no tonga ny sakafo de mahatonga azy mahatonga an'izay ihany koa zay zavatra izay misy ihany koa moa zany ro toerana manokana zay mety azahoana azy mazava ho azy araka ny ambarantsika teo a any amin'ny lanonana mariage fety isan-karazany ny toeram-pisakafoanana toy ny gargote ny restaurant fa anao tokantrano koa azy ianao mbola sakafo ny mayonnaise a de mety ohatrara ihany koa ianao ka mila mitandrina zany am'izay fotoana izay a indrindra moa raha ohatra ka fanomboka ny alinandro izy tao an-trano tao de alora angarapitsony atao a iny izy zany tena mahatonga an'izay zavatra izay ya tena zava-dehibe ny fahafantarana an'izay de ahoana indray ary dokotera ny mety fiseho an'ity aretina intoxication alimentaire ity ya ny fomba fisehony a dia tsy petsika manokana aloha hoe ny arakaraky misy orikaretina maro zany mety mahatonga azy io tsy hijery an'izay tsika satria ny mpitsabo agnamba an'izay fa misy karazana microbe isan-karazany zany tety mahatonga an'le izy fa arakarak'ilay microbe tafiditra zany a ny mahatonga ny sotra aretina fa amin'ny ankapobeny a de eo amin'ny adiny ray ka hatramin'ny efitra am'roapolo ireo a no atsoina hoe incubation na hoe fiotrehan'le izy a mandrapitranga an'ilay aretina ka arakaraky ny mahaingana an'ilay fiotrehany hoe adiny roa din'izeo a no mamafy an'ilay aretina hoe mahagravy azy zany ka ny voalohany ataony a efa itsika ihany ny ankapobeny de hoe mirary kibo le olona mandoa mivalana fa mety izy hafanana miakatra be ny hafananana indraindray de iny ary ny tena manaikitra ny olona voalohany hoe ohatrany hoe vonintazo zany izy marary ny andony mangorangorana be ohatrany hoe coronavirus fa tsy coronavirus izy fa ny afantarana azy a de izay hoe mandoa sy mivalana ary matetitetika ny coronavirus moa zany tsy matetitetika zany fa mety isy an'izay fotsiny manakotsako ny vanontaolana zany trehetra zany de mety hitranga avokoa fa ny tena afantarana azy hoe anavahana azy amin'ny aretina hafa rehetra tsy vilanina rehetra kory dia intoxication alimentaire avokoa fa matetika izy io a tsy olona ray ny vo fa molona maromaro fianakaviana namonjy fety niara-ninana tamin'le zay mihitsy de ny olona niara-ninana zany sakafo mitovy iny de fantanina izy koa mivo ranona koa de fantatra hoe tena zay le izy a ka zay tena afantarana azy manokana ya raha izay ara zany a ny fomba fisehoany de inona indray ny fisorohana tokony atao ya mazava ho azy tsotra angamba ny fisorohana tokony atao raha izay zavatra zay nresahana de zao tena fahadiovana fitandrona amin'ny fahadiovana tovitovy ihany tamin'ny coronavirus ihantsika zany a misy fiavahany kely fotsiny zany ny fahadiovan'ny sakafo ny fahadiovana fitaovam-pisakafoanana fahadiovan'ny tanana io zany misatanana matetika mahazarana iny zany zao a ary zareo fa ntrany fioboana ntrany any iny de vitsy ny olona tratrany retim-pivalanana tsy presque tsisy nantrany enimbolana zay ngamba tsy nandray mihitsy tsy nandray olona vony
foana le olona tsy nisy koa toeram-pisakafoanana dia tao an-trano le olona zay fa fadiovana fa zao koa mampiasa rano betsaka rehefa manasa sakafo indrindra zany sakafo zay hohanina manta reny raha mpianasa salady nao zany zao a tsy hoe tondradrana kely fotsiny aferimbereny mihitsy eo anatin'ny so rano be zany dia alefa ao le izy a dia madio tsara mihitsy vao esorina avy ao ka amin'izay izy ny azo antoka tsara fahadiovan'ny tanana avy antsika indray mandeha manasa tanana raha vao karakara sakafo tapahana foy a ny ho rehefa misy fery ny tanana dia nasa mikarakara sakafo aloha fa iny fery iny mantsy matetika porte d'entrée na microbe iny dia ao izy mihotrika dia mifindra ihany koa. Ahoana moa zany dokotera fanontaniana kely fotsiny hoe raha ohatra zany hoe reny zava-manta reny zany a sasana amin'ny savony mety mba hisy vokany ve zay salady sasana amin'ny savony ohatra zany ny savony angamba aloha tsy fanasana sakafo hohanina satria mampivalana indray le savony fa ny atao zany a suro mety dia ny permanganaty koa mety ihany koa fa le izy fotsiny zany rehefa avy tao amina matetitetika izy zany a na madio tsara dia tsy mampaninina mihitsy tokony tsy haninina. Raha izay zany no hoe tena zava-dehibe zany dia le fahadiovana zany a dia ahoana indray ary zany ny ahafantarana fa hoe madio ty toerana ity satria mandeha ny olona zany eny a dia mety misalasala izy hoe nadio ve le zavatra nataon'le olona tao hisakafo ve isika na teny anivony lanonana izy zany a dia mety mieritreritra izy hoe tena nadio tokoa ve le zavatra nataon'le olona inona ny fehipetra zany a ahafantarana an'izay zavatra izay. Tena zava-dehibe izay a satria ny mpianatra zao no mikahitra hianatra betsaka ny mpianatra na ny mpiasa ihany koa zay tsy afaka maferiny an-trano sakafo eny amin'ny toeram-pisakafoanana sakazany eny a fa zao mba mahafantatra hoe aiza ny toerana tokony sakafo-hanana mba madio zany atao hoe madio na hoe azo antoka dia misy fehipetra farafahakeliny a tokony ho fantatra voalohany a hoe misy rano ve ao matetika amin'ny reny hotely kely na gargote kely reny a rano amin'ny so anankiray dia iny ihany nanatovana ny rehetrrehetra dia asoka fotsiny zany le vilia sy ny sotro sy ny ihany dia mitandray fa dia ohatran'izay ihany fa tena rano misy rano amin'ny pompe mihitsy zany a dia mikorina tsara mihitsy a dia tena hoe zay zany aloha ny voalohany faharoa a tokony anaty vitrine ny sakafo zany hoe anaty fitaratra zany a voariny vovoka voariny lalitra raha teo dia na izany aza dia tokony isy fandraisana azy ny sakafo ina le ohatran'le ino filazanany reny pince ohatran'ny pince kely zany a andraisana sakafo fa tsy raisina tanana dia amin'izao fotoana izao zany a tokony efa mana tablier ihany koa tahaka ny dokotera ny mpanao sakafo ie arivava moa zany manao masika raha teo zany satria mba tsy tena fa zay mihitsy dia tena tsara ohatra ka afaka manao gant nefa fabetsaka zany za fotoana zao a dia ny tena idéal tahaka an'ireny le ina moa le chef moa le mikarakara sakafo an'ireny manao an'ilay satroka iny satria ny volo no tena miteroa be indrindra ka raha misy milatsaka makany dia iny hoe volo ray ve lasa anatin'ny ronono ray baolina dia iza ny isotro an'iny tsony tsy misotrotsony fa tena iny mihitsy anaovana azy a mba hiaro an'ilay izy izay zany farafahakeliny a tokony ao ankoatran'ny zavatra hafa zay majinijinika zay tokony mbola tandrovana fa ireo zany mba jerevana rehefa andeha sakafo amin'ny toeram-pisakafoanana anankiray ianao misaotra indrindra dia izao indray ary dokotera hoe raha ohatra ary zany ka efa mbiakoditra zany ty zavatra ity niseho a ilay aretina zany a dia mety misy ve raha atao atokantrano niseho zavatra ny loza zany le tsy fahasalamana mety misy ve zavatra azo tonga dia atao ao an-trano ao ia zay indrindra tena anton'ity fandaharana ity a mba misy zavatra hoe mety vita ao an-trano indrindra mikasika manokana nyty hoe fanampozinana ra-tsakafo ity ny fisehoany moa tsika eo dia hoe fivalanana sy mandoha ireny a dia manary rano noho izany a dia misotro rano betsaka ary misy moa zany mampiasa esero a na manamboatra raisy valo tsika zay a efa hainy sy atokantrano mamboatra raisy valo zany ny azateny fotsiny a rano ray litatra dia siramamy valo sotro dia sira ray sotro dia rehefa matika fa tonga dia mangidy sira be sotro kely a sotro kely le sotrony terena ampiasaina fa tsy le sotro be akory no anatin'le izy a dia sina voasary makirina kely a asina karbonaitra kely ihany koa ndray mitsongo a tsy maninona fa ity a no rasantsika manokana hoe azo ampiasaina tsara ny
charbon fandrahoana charbon any amin'ny pharmacie fa misy amin'ny pharmacie zany a mba tsara mitahirenireny foana ny fianakaviana misy ny andrahoana koa mahazotsika ampiasaina fa somary manerana keliny a ny toto an'iny charbon anatin'ny fatanao iny zany le anaty gony reny de kikisana zany a azo atao na ny doziny ary tsy de tsara loatra am'izay fa raha tena tsy misy zay vao ampiasa an'izay fa charbon fa misy any amin'ny pharmacie fa bien dosé tsara hoe 500 milligrammes ny azy a de ny ampiasaina raha olon-dehibe zany raha vao tratra ny fivalanana sy mandoa de mihinana 2 comprimé a maraina 2 comprimé a ny atoandro de 2 comprimé ny hariva ho an'ny olon-dehibe zay raha ankizy a eo amin'ny 2 taona ka hatramin'ny 12 taona eo a de ray maraina ray atoandro ray hariva ray maraina ray atoandro zazakely zaza eo amin'ny ray taona ka hatramin'ny 2 taona eo indray a de atsasa maraina atsasany taona raha atsasany hariva latsaky ny herintaona izy a de aleo a dokotera manao azy fa zay ireo zany matetika de mahavita azy de tsy mila makany dokotera raha tena intoxication a tsy tena hoe grave be le izy a am'izay fotoana izay rano zany charbon a de matetika mahavoasoroka an'le izy raha tena tsy misy moa zany charbon tsisy tao rany de ny charbon any amin'ny gony io le andrahotsika io a kikisana de asa poudre de amin'iny anao misotro a irakely sotrony dite a mahasolo ny anankiray amin'io à peu près ohatr'izay le izy fa fanamariana kely angamba dokotera eo amin'le hoe mitahiry fanafody alohan'ny hinanana azy angamba tsara ihany jerena le daty satria sao de miteraka zavatoza ie mazava ho azy ka sy fitehirizana azy koa zany a tehirizana tara amin'ny zavatra tsy hoe tsy azony amandona na azony masoandro fa sy tena zay kosako aloha zay kosa aloha tena zavatra mitombana zay ia rehefa inona ary zany a no hoe tsy tokony ho tazominao an-trano intsony fa na tsabotsaboana arak'izay fieritreretantsika anazy a ilay marary ia tsy hoe kory hoe efa zay moa natoron'ny dokotera zany de charbon sy rano de fa ao foana fa izay zany hoe provisoire na hoe iny zany atao aloha indraindray a atsika tena malagasy hoe servitanana malao indraindray tsy de manao iny de mahavitan'le izy fa reto kosa raha tena tsy mijanona le mandoa raha mivalana matetika loatra lay olona lay zaza rehefa miakatra be ny hafanany a rehefa tena hoe reraka ny marary a indrindra raha mifanitona iny zany de tsy sevitra fa tsy maintsy makany amin'ny dokotera ianao de rehefa misy ny atsony hoe fambarana fahafaizan-drano hoe signe de déshydratation de tokony hoentina koa indrindra moa zany raha fitanao hoe misy mampiahiahy anao e tsy voafehinao tsara le izy tsy mampiahiady aleo mandeha foana fa tsy maninona mihitsy a fa hatramora-tsaboana zany a amin'ny ankapobeny zany tsy de le microbe tafitra amin'le olona mahafaty an'le olona fa le fahafaizan'ny rano a matetika izay mahatonga ny hoe rano aloha na raha oviana reny de rano aloha de asina charbon a de matetika mahasoroka an'le izy a nazanaty zany fitsaboana zay fa le fisoroana zany zatsika teo fa adiovana sy ireo sakafo fantatra hoe rety le mahatongatonga azy a tiako topelaka aty amin'ny farany ty hoe ny mayonnaise a manokana de tokony a rehefa hihinana voakarakaraina ary tsy azo atao mihoatra ny adiny 3 a ny fitehirizana azy fa iny zany mariazy tonga amin'ny 3 vao misakafo nefa karakaraina tary amin'ny 7 maraina ny mayonnaise de any mahatonga an'le izy ka zay hitam-pamaranana moa zany de mankasitrarehetra naraka ny fandaharana de mirary ihany koa ny fitahin'ny tompo atsika rehetra fandrin'andriamanitra raha teo ny hoe mbo salama sy ambinina amin'ny zavatra rehetra isika ao amin'ny jaona fahatelo andiny faharoa misy an'izay ka de zay mifandrina hoe taona lasan'izay zany ny coronavirus hiarika ny asin'andriamanitra tsika hiarika vivin'ny tompo raha teo isy raha teo zany rehetra zany a fa itsika ilan'izay a ao anatin'ny fahasalamana teraka ihany koa ny ohatrentsika zany ia misaotra indrindra dokotera de mirary ny fitahin'andriamanitra ho anao sy ny ankohonanao ihany ko atreo zany ny fandarana momba ny fahasalamana iny de aza mandrimandrimanana retiny de aleo koa misoroka toy izay mitsabo de mirary soa atsika tsirairay makasitraka ny madame pasteur makasitraka atsika naraka ihany koa raha vitana ny tompo amintsika rehetra veloma tompoko
là. Mon refuge est dans tes bras. Mon refuge est près de toi. Mes yeux se noient dans les larmes. Voici mon cœur te réclame. Mes jours sans pénitence, mes nuits pleines de souffrance. Mon âme est remplie d'effroi, meurtrie par ce que je vois. Mais Jésus, je sais, tu es là. Mon refuge est dans tes bras. Mon refuge est près de toi. Père, entends mon cri. Viens transformer ma vie. Jésus, mon ami, viens transformer ma vie. Oh, mais Saint-Esprit, viens transformer ma vie. Jésus, j'ai confiance en toi. Tu n'es jamais loin de moi. Me voici, je viens à toi. Tu es ma vie et ma joie. Jésus, je viens te louer, t'exalter, te contempler et m'unir aux voix des anges pour chanter ses louanges, pour chanter ses louanges. Depuis la tendre enfance, j'attends la délivrance, cette vie en abondance, sans peine ni souffrance. Père, entends mon cri. Viens transformer ma vie. Jésus, mon ami, viens transformer ma Père, entends mon cri. Viens transformer ma vie. Jésus, mon ami, viens transformer ma vie. Oh oui, Saint-Esprit, viens transformer ma vie. Oh oui, Saint-Esprit, viens transformer ma vie. Mbola ao anatin'ny resaka fifaliana hatrany isika, izay mantsy ny loha hevitra noraisitsika tamin'ity folakandro sabata ity. Dia resahantsika ihany fa tao anatin'ny fibohana iny dia nisy hoy fa tsy hoe ny tokantrano rehetra, dia nisy araka ny statistika ny voaka fa nisy ny herisetra tao an-tokantrano, nisy ny mpivady no nanjary tsy nifanaraka, ohatrany hoe nifankahita tao foana ve dia nanjary nifampikidrakidra kely ve sa lasa nisy tsy fifanarahana zany tao, dia mila averina zany reny zavatra ireny satria
miantoka ny fifaliana ihany koa zany zay ny fiarahampivady a ny fifandraisampivady a de miantoka ngeza be ny fifaliana raha ho an'ny olona efa manambady zany fifaliana ao anatin'ny tokantrano sady zany volasoa mila ajanona zany de averina le ny fanohitra tamin'le zavatra lasany izy zay indrindra ie tamin'ny voaloha mantsy le izy ohatry ny nafinafy de miana foana ie falery hoe samy atatrany foana ay izy tika fito volana latsakerinandro ny aona telo foana ny vola miditra ny ena ny hanina ny ova tsy araky mety teo aloha mantsy samy mandeha mivoaka de ohatrany hoe rehefa riva vao mifankahita fa tamin'iny fotoana iny zany a de mifankahita ao an-trano foana de indraindray misy ny tsy fifanarahana misy kosa nefa ny fanohitra an'izay fa eo amin'ity le hoe tsy mifanaraka ity zany a no andeha asitsika resaka kely satria manimba fifaliana izy io mitondra fahoriana mihitsy ary de Andriamanitra de nanome torohevitra ao amin'ny tenin'Andriamanitra mahakasika an'izay andenge ovakitsika ao amin'ny ohabolana toko 5:5 ohabolana toko 5:5 eo izy hoe aoka ho tahina ny loharanonao ary mifalia amin'ny vadiny fahatanoranao aoka ho tahina ny loharanonao ary mifalia amin'ny vadiny fahatanoranao ny tenin'Andriamanitra zany de mampirisika atsika mandrakariva mba hifaly amin'io vaditsika io ary matetika tao anatin'ny fahatanorana no nangalana n'ilay vady a tamin'izany tena lokaloka be mihitsiny a ny fanome voady a de andere averina indray zany de mifalia amin'ny vady sao de mieritreritra hoe efa antitra zao ka tsy mety tsonka ka tamin'ny tanorana izy ny nalainy samy tanora tamin'izay fotoan'izay a samy lehibe koa fa vadiny fahatanorana foana ny anaran'izany satria tao anatin'ny fahatanorana no nangalana ao azy ie avereke le vakiteny teo vatsongy aoka ho tahina ny loharanonao zany hoe le misy resaka intime koa zany ao anatin'io e de mifalia amin'ny vadiny fahatanoranao aoka ho tahina ny lohara zany hoe ny anam-porofona zany fa faly ny olona anankiray de no tahina izy matetika zany olona faly ny tahin'Andriamanitra matoanao zany tsy faly tsy mitahina zany hoe na ny fitahina zany na ny fifaliana de zavatra anankiroa men'Andriamanitra eo fa ny melohan'ny fifaliana de fitahina normalina izy zany matetika indraindray ny mahafaly anao fitahina ny men'Andriamanitra anao azontsika le izy de zay fifanarahan'le toko sy andiny zay fotsiny mba ny maria kely hoe rehefa tahina le iny dizy teo le loharano de mitarika fifaliana ho an'le mpivady fa misy anana kely ihany Alain Franco Andriamanitra mitaha foana tahiny foana isika fa indraindray tsika tsy mahita de niveritsika fa tsisy le fitahina fa tsika tsy mijery indraindray fa omen'Andriamanitra anao vady zaza vady tsara tahin'Andriamanitra ianao de akoatran'izay tsy manambady indray mba manao de indray ho jerentsika indray ara ny zatovo mpitsara ao mpitsara ny zatovo ihany koa de nataon'Andriamanitra hifaly ihany koa de ho jerentsika ny mpitsara toko 2:5 afaka vakiany volasovy mpitsara toko 2:5 mpitsara toko 2:5 de zao le voasoratra ato hoe de hoy Jefta tamin'ny lolon'ny Gileada zay le izy mpitoroteny ary mpitoroteny azafady mpitoroteny toko 2:5 zay mihitsy le izy mifaliry zatovo de ny mbola tanora ianao nareo ka ny fonao ampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao ka mandehana ny amin'ny sitraky ny fonao sy zay jeren'ny masonao nefa ko fantatrao fa hoentiny Jehovah tsarainy ianao amin'izany rehetra zany zay indrindra tia indray zany ho an'le mbola tsy manambady ny tanora ny zatovo mifalia ozy izy de ny mbola tanora ianao nasen'Andriamanitra mifaly ihany koa ny zatovo de afaka mifaly kanefa ozy izy mila mitandrina
fa mbola tao ahoana ny zavatra ataotsika mbola ho tsaraina dikan'izay a misy zavatra tsy tokony atao na de mifaly ary ianao a de misy hoe atreto kosa tsy tokony atao raha ataontsika hoe mifaly a de andeha isotro toka andeha satria izay zao ny ataon'ny tanora hoe fampaladina ne andaontsika mba hanao manalazy ifaly sotrosotro de manjary lasa mandeha amin'tsy zany satria ho tsarain'Andriamanitra ireny zavatra ireny. Zany hoe amprisihana zany ny tanora ny zatovo hifaly. Aoka ozy izy ny fonao ampifaly anao amin'ny andro fatanoranao ka mandehanany amin'izay sitraka fonao sy izay jereny masonao kanefa aoka ho fantatrao fa hoentin'Andriamanitra ho tsarany ianao amin'izany rehetra izany. Mila mahay misafidy tsara zany a ny fomba hifaliana sy zavatra atao ao anatin'izay fifaliana izay. Tena marina. Ia, mahafinaritra ny manaraka ny tenin'Andriamanitra ary miresaka an'izay fifaliana izay ihany tsika volasoa misy zavatra izay mahafinaritra ny tanora sy ny ankizy tirantsika sao. Izara fifaliana amintsika izay telo menada ary tena amin'ny feno an'izay fifaliana izay no ndeha ampandrosoantsika any Beberavoavy, any Rôdy ary any Rondro hanolotra tantara iray ho antsika. Manao fanatanjahantena kely amin'ity toetra vaovao eto an-tanàna namboarina fokotany ty. Mety kostika mampatanjaka tsara. Tena nety misy. Ary tena tsemtsemka volonrory tena fangantina napahana izy ty. Ieko, sahatra nandalo ny volana ho dia amin'izay mba tsaratsara manome fifaliana. Sady mba sisina le sange. Ary Beberavoavy na Zoaina botabota kely. Lasa botabota mihitsy izy bebe kely. Ie. Ka rehefa ao anaty kampina. Zay. Vaovao maresaka ina zavatra nitranga tany aloha e. Nandritra tsy niona nefa ela zay. Tsika tsy niona. Ela zay. Zay bebe koa mahafanina tany ambony tany fa efa ela be tsy niona. Na finaritra aloha zao fa efa mandeha mivavaka i. Any satria efa mivory zato. Re mafina fifaliana tsisy ohatr'izany le miaraka any am-piangonana. Ie, mira sokoafana tsara vavana de midy ao le kasibosy ao tena midy ao aloha tsisy mipitipitika mira mafy be. Edre zamana tena ohatran'izany fifaliana tanteraka. Anga tsy mivavaka efa 200 koa izao afaka mivory. Efa nandeha any zay ka tena mahafinaritra be koa le izy tena tsara ngery Rôdy le fifaliana niona ela be nge tsy tany am-piangonana e. Zay aloha dia marina. Tena tsisy voaboaka tsony fa tena faly ao am-piangonana mipetraka tsara. Hita mihitsy efa ela be tsy tany e. Tonga dia mijanona ao am-piangonana foana to dia faly be isaky ny tonga ao am-piangonana. Zany hoe na te hivoaka zany dia tsy mivoaka aloha satria zara raha mba atao am-piangonana. Zay marina le fifaliana. Samy hafa mantsy le mira be dia be miaraka ao sy le mira rery tany an-trano a. Iny aloha dia marina. Tena marina. Io anie manana vaovao e. Izy le very ny asany a. Fa nazo asa vaovao izy. Ie, za zao azo rakana tary amin'ny mpiara-miasa aminay vaovao tary mihitsy fa ny ainako am-pifaliana teny le izy dia men'Andriamanitra asa hafa indray. Na tsy raikitra tsony ary le raha iny dia miasa vaovao indray aho zao. Ka tsy manavao be ve zany Rondro? Le izy aloha zany loatra kamokamo sy ohatry miraikidraikitra ihany fa zany hoe atao am-pifaliana e. Dia atao foana aloha na dia zany anareo reto. Ny navy e, ny mahafinaritra aloha zany tamin'ile tsy naonany reny a. Le fahasalamana aloha zany tena ny tsara e. Satria misasa tanana matetika. Marina tena samy mihitsy.
tsy zay mihitsy lazainy le dokotera iny hoe tena tsisy tsonony le areti-pivalana ohatrany tsy de nisy olona nararary mitaraina marina madio aby satria manasa tanana daholo foana tokoa ary tokony toizana foana zany le manasa tanana zay mihitsy sasana daholo ny sakafo sao mavo manga sao de mba hoe hoanina avy hatrany miala nakatso eo vo ambodepina corona de valakibo izana zany ny fanasana tanana fa tsy hoe tapitra ny coronavirus noto zany de tsy manasa tanana tsony tena manasa tanana foana zany de sasana koa sakafo malemy am'zany teny bebe ravaiza koa de vaky kibo hitako raha vo vreviatra ndray na mandeha tonga de hanikanina daholo rehetrarehetra io satria efa voaboaka daholo ohatra hoe verina efa milamindamina zao hoe misy ara ohatra nareoreo le tsy manao kasibosy hitan'ny olona rehetra teo manao sport za teto tanàna ihany zange nakanina kely tamin'le mpiara-miasa aminay fotsiny de nisy noty kely mba nilaiko zay de nalaiko kely fotsiny za tsy nieritrehitra eo aminareo fa de nandeha vetivety fa zao reto za manao fanatanjahantena io zany azonareo de hoe andao atrehana ampifaliana ty fiainany ty na makany am-piangonana na miasa na mianatra na mpianatra koa raha nge misy kamo misy de misamisatra 2 fois 1 5 2 fois 4 19 efa mifamatika de kamo firy tokoa moa efa lany fiboana za fa averina ndray averina zay ho mba ifanarahantsika telo ataotsika ampifaliana zavadrehetra tena zany zay mihitsy ny atao ampifaliana na miasa ianao na mitady asa ianao na mianatra ianao na makany am-piangonana ianao de mifali zay mba ifanarahantsika sa hoany tena zay mihitsy ka tsy ndao mba hiaraka isakafo kely raha izany ary sa de misy ariatikibo madio ao am'le finanana iny ty izy teo finanana lasopy scopozery amry mendy izy toa de efa misy an'le savony eo de misy robinet de manasa tanana de misy savony ndao mba hiara ifaly kely isakafo iza miatoka etoako re tsy mahazo memenina tsony koa zany eo amin'ny fiainana fa reny tsy mahafafaly le rody kely io ndriny memena taloha sao de aveo trondro lahy menimeny trondro vavy menimeny marina tokoa tam'ireny mbola kely re ndao tsika isakafo ndao re inana de toy zay ny amin'iny tantara iny foy ny arahana tamin'ny bebe ravoavy rondro raody de nirarina de mba ho atrehantsika mpifaliana tokoa ny fiainany any ho anankizy mpianatra na afampanadinana ianao na tsy afampanadinana na mifindra kilasy anao na tsy mifindra amin'ny akapobe my ohatra ny mifindra daholo ho an'ny mifindra kilasy de zao hianatra indray zany zao tsika de atreo ampifaliana zany de vakansalava be mbola tsy nisy ohatran'izany de mifali de ohatrzay koa tao anatin'ny tantara teo ny mahakasika ny mpiasa rehetra mety manavao asa ianao mety mbola tsy haiko mbola eo ampitadiavana ihany ko ngamba tsy haiko fa de hoe atreo ampifaliana ny fiainany fa zay ny fombiazantsika fa ianao nahitanondrika sitomany eo aza tsy manova nininy fa hitsikio zay zany fampirisihana tolotra iterminatao antsika rehetra saonavatsoa zay indrindra andeha hozaraintsika ity toko sy andininy filipianina toko faefatra andininy faefatra ity filipianina toko faefatra andininy faefatra ngamba ny azontsika telo mianada miaraka tononona hoe dawary mifali mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izao indray mifali filipianina 4 io moa zany ny fanazavana ny mpampianatra baiboly de hoe andao hitaingina 4 isika de 4 ny fifaliana mifali mandrakariva io zany tsy hoe maraina ihany na ny ataondro ihany fa mandrakariva amin'ny fotoana rehetra ie na nisy nandritry ny herinandro iny tsika Alain Franco de nisy fampianarana ara-baiboly iza moa le pasteur nitondra antsika tamin'iny Sambany Zakaria resaka sakafo maromaro mihitsy ny lesana
dia mifarana antsika androany izy io. Ie dia ho avy eo izy rehefa avy eo dia zaho nefany nanentana ny olona antsika mba hifaly mandrakariva dia hiravoravo amin'i Jehova dia hifaly mandeha any am-piangonana, hifaly amin'ny zavatra rehetra rehefa tonga am-piangonana dia mifaly tsara, mihira tsara, manina koa na zany le natitra tery-bebe ravoavo eo mihitsy zany mira dia mba miova ny fomba fanatrehana ny fiangonana, tsy tara lava tsony sy ohatran'izany dia ny olon'Andriamanitra, ny olona marina mantsy dia asian'Andriamanitra mifaly ihany koa. Ny salamo 2:30 andininy 1:20. Salamo 2:30 andininy 1:20 manao hoe mifalia amin'ny Jehova ary ravoravo ianareo olony marina ary miobi ianareo mahitsy fo rehetra. Zany hoe ny olona izay tian'Andriamanitra mahatsiaro tena hoe miaraka amin'Andriamanitra sy eo anilon'Andriamanitra dia antsoin'Andriamanitra ihany koa mba hifaly. Hiditra any am-piangonana zany isika izao dia mifalia mandrakariva. Taloha mantsy misy fotoana amaraparana antsika azy rehefa andeha ho any am-piangonana dia ohatran'ny efa zatra zany dia sasany ara ho any am-piangonana indray vao milonjolonjy dongidongy fa zao zany dia ampifaliana nakanisana any am-piangonana tsy tara tsy mivoaboaka fa mba mipetraka tsara ao am-piangonana satria ampy izay efa nivoahana am-piangonana ela be zay. Saona tena marina mihitsy zany, marina mihitsy zany ary tiako hoe averina omenantsika tsirairay avy ilay andininy anankiray tao amin'ilay fifaninanana kilalao ara-baiboly izay natao tary am-piandohana tary tamin'ilay toko sy andininy dia misy anankiray mampanantena fifaliana dia ny Zakaria 2:2-4 dia izao ilay nolazainy tao hoe miobi sy mifalia fa indro avonina ao afovoanao aho hoy Jehova. Ka rehefa hotazontsika izay dia na aiza dia hoe ao afovoany foana izy fa indrindra moa fa ao amin'ny tempolony masina, indrindra ao amin'ny fiainantsika isan'andro tokatranoko ie dia ho feno fifaliana, ho feno fiobiana ny fiainantsika tsirairay avy dia izay ny irina. misaotra ny volasoa tamin'izay toko sy andininy faran'izay hoe eo ampivoany Andriamanitra rehefa ampifaliana no anaovantsika ny zavatra rehetra indrindra fanompoana azy dia mba samy hatsapa izay fanatrehan'Andriamanitra izay nia isika menakavy ary ny fanatrehan'Andriamanitra dia mampitombo fifaliana ao antsika ihany koa. Eny ara marina fotoantsika vatsoa ao aorianan'ny fandaharana izay hoitin'ny pasteur Sambany ny famaranana n'ilay fandaharam-potoana nandritry ny herinandro dia anao hira anankiray isika dia ao aorianan'izay dia i pasteur no hitondra antsika amin'ny vavaka fa eto dia apetrakintsika sahady ny mandra-piaona, apetrakintsika sahady ny firarian-tsoa an'ireo rehetra izay miaino antsika sy manaraka antsika dia mirarisoa anareo mianadahy ihany koa. Mampamangy mirarisoa mandra-piaona volasoa mampamangy any amin'ny rirondro riposi ireny moa zany namana rehetrarehetra vadibibika teo hitantsika mampitaina ny hafatra bebe ravoava ry mata tadidiko mata zilikely ie zilikely an'izay mampamangy amin'ny rehetrarehetra ritota veloma manam-piresaka toko fifaliana ny arana tamintsika rehetra dia samy hotain'Andriamanitra. Feno fisaoran'Andriamanitra ry havana malala rehefa tonga amin'ny vanim-potoana toy izao ny amin'ny fotoana sarobidy fanomezana izay aty dia afaly mandrakariva ary mirereno ny fananana anareo ny amin'ny fanarahana itony onjam-peo itony manaraka any amin'ny alalan'ny sary malalaka ihany koa amin'ny alalan'ny feo no fitahin'Andriamanitra ny eo amintsika tsiraray avy ary hitombo fahasoavana, hitombo fitahiana, hitombo farisiana eo amin'ny fanaran'Andriamanitra ny vanim-potoana iarahana toy izao. Andeha hiaraka hivavaka isika.
tompo tsara indrindra sy masina ny an-danitro ny midera sy misaotra no atolotray mba ho fenony fanatrehanao ny fotoana toy izao. Ampoka ny fo mahatsapa fa miraidia aminao izahay, tia fivoarana izahay, tia fileferana eo anatrehanao izahay, ary tia manatona anao amin'ny fanetrentena. Ray tsara indrindra ny an-danitro meteza hanafery any mandritry ny androm-piainanay. Ankehitriny ihany koa ihany teninao izay ankehitriny hitondra fitahiam-panahy ho anay eny amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Misaotra an'Andriamanitra isika. Ny lohateny dia fiainana mijoro vavolombelona. Izay no marika entina amaritana sy amtinana ny dindinika ny fanaovantsika nandritry ny herinandro. Herinandro izay lalovana fanandramana, lalovana tanjaka, ny eo amin'ny sehatry ny fiovana. Izao sy anao ilay manana fanirina ny iova eo anatrehan'Andriamanitra. Dia nomen'Andriamanitra safidy ihany koa mba hiazona an'izany safidy izany, mba hitoetra mandrakariva eny atrehan'Andriamanitra ny fiainantsika sy ny faniriantsika eo amin'ny lafim-piainana rehetra. Ao amin'ny Korintana voalohany toko 7:20 dia misy teny anankiray izay iombonan'ny maro ary ambetindresaka ihany koa ankehitriny ny amfanahafana toany nataony Paoly. I Paoly ilay apôstôly izay niaritra fisedrana mafy, apôstôly ilay nanana farisiana amin'ny fanatonan'Andriamanitra, dia nanatsoaka ny ampahanteny entina mamaritra ny targetram-piainany, ny miteny manao hoe fa asiako mafy ny tenako mangana ka andevoziko fandrao, na dia efa nitory tamin'ny sasany azy aho dia ho lavina kosa ny tena. Ity teny hoe andevozana ity ry havana malala no anompanantsika fijery lavidavitra kokoa, satria io ny famerana ny filana ao anatin'ny fiainana maolombelona. Asiako mafy ny tenako mangana ka andevoziko, andevozona avokoa ny filana rehetra. Ny resaka isika tamin'ny andro voalohany ny amin'ny momba ny Esau, izay nampivelatra ny fitiavan-komany ary nahatonga fampitehana ny eo amin'ny safidy izay nomen'Andriamanitra azy. Eo amin'ny fanomezan'Andriamanitra mihitsy ny tobatobainy ary nitsiratsirainy na namarotany an'ilay fizokiana tamin'ny alalan'ny vary sy voanemba tsotra kely. Ary izay toe-javatra izay dia nahatonga an'Andriamanitra hamaritra ny lalam-piainany tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra. Inona no efa simba ihany koa taminao ry havana malala, tamin'ny fanobatobana ny fanomezan'Andriamanitra, kanefa tsy ny nasianao akony akory izany teo amin'ny fiainana. Nisy mambrony fiangonana kristianina io ry havana malala, izay nanana fanirina ny ampivelatra ny fiainany araky ny sitrapon'Andriamanitra, dia nangataka izy teo anatrehan'Andriamanitra ny hoe Andriamanitra, omeo an'izao sy ny toy izao aho mba ahafahako manompo anao. Ary nisan'izany fiara anankiray izay mba ahafahany manatitra ny kristianina rehetra na ny mambro fiangonana any amin'ny toerana lavidavitry ny fiangonana rehefa avy mivavaka, dia mba io no asa ataony mba ho fanompony namany. Indro koa fa novalian'Andriamanitra ny vavaka ary dia nomeny izany. Taty aoriana lasa ny eritreriny ka tsy hiazona ny fanekeny teo anatrehan'Andriamanitra. Raha ohatra ka voadiny nanaovany an'izany teo anatrehan'Andriamanitra, dia ny tsy andoavanao vola na sara no andreto olona ireto, vava latsaka ny azy ary dia nofenon'Andriamanitra fitahiana ny fiainany. Izao anefa taty aoriana nangatahany sandany ary sandany mioampampana ny nomeny. Raha tsy hanomenareo ny mambora fiangonana dia tapaka ny fifandraisantsika, tsy omeko ny fiarako. Inona moa no azo atao fa dia tsy nomeny ny fiarany. Roa volany taty aoriana dia fongana ny fiara, fongana ny fiainany ray manontolo. Taorian'izay vao lasa ny eritreriny, nanompana ny fomba fijeriny ray,
mba handinika inona no anton'izao dia nahatsaparin-joro vavolombelona andrano maso tamin'izay fotoana izay izy manao hoe noho ny tsy nitazomako ny tenin'i Jehova, noho ny fitiavako arena mihoatra ny sitrapon'ny tenako manokana, dia notsoahan'i Jehova teo anatrehako ny fanana. Ry havana malala, rehefa notoloran'Andriamanitra fitahiana isika dia manana fanajana n'izany eo anatrehan'Andriamanitra. Io no antony ny antom-pisitsika eo fanaran'Andriamanitra. Ao amin'ny Korintianina 1:7 dia misy fanambarana izay tsy azo ialana. Korintianina 1:7 ka ny 9:40. Io Korintianina io dia anisan'ny tsokevitra ihany koa no raisin'ny Paul tamin'ny fotoan'andro. Mba ho filamatra ireo izay te hifanakaiky bebe amin'Andriamanitra. Korintianina 1:7 dia izao ny fivakiny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny fanan'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo? Raha misy ny manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho somban'Andriamanitra kosa izy fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Amin'izao vaninandro izao rehefa niresaka isika nandritry ny herinandro momba ny hoe fitiavan-komana manimba ny toe-panahy io ry havana malala. Ary tiako ilentika eo amintsika tsiraray avy mandrakariva mihitsy ny hoe ny fitiavan-komana tinge mahosa ny ara-panahy izy ty, mahavotsa ny finoana izy ty, manimba ny finoana mihitsy aza. Ary tokony hanao safidy tsara ny amin'izany isika. Fa ity tenantsika ity maso dia fitaovana manan-danja mihitsy ampivelarana ny saina eo anatrehan'Andriamanitra. Ary fanorenana ihany koa ny toetra izay tian'Andriamanitra ho tonto-saina. Tokony atolotra eo ambany fifehezan'ny hery ambony momba ny tenantsika rehetra. Izaho sy ianao zao rehefa nomen'Andriamanitra aina, vatana, saina mandinika dia tokony handinika ihany koa inona no entinao hampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Izany safidy izany dia tokony hitohy isan'andro. Zava-dehibe loatra ny fikolokoloana ny aim-panahy sy ny toetra. Ary tokony fehezana mantsy ny faniriana rehetra ka atolotra eo ambany fehezan'Andriamanitra. Ny faniriana izay tokony hapetraka dia tokony fehezana eo anatrehan'Andriamanitra. Efa nataon'Andriamanitra hitombo hatrany ny olona amin'ny fanakarana isan'andro mifetra ambony fanatanterahana. Ity resaky fanaovantsika eto ity zany dia fotoana izay azo anararaotana sy andinian-tena. Fa fetra izay tian'Andriamanitra anatrantrarana ny fetra ambony fahatanterahana izy ity. Ary hanampy antsika Andriamanitra raha tena mikatsaka fanampiana aminy tokoa isika. Ny fanantenantsika mitondra fahasambarana ho an'ny ireo tontolo ireo mantsy dia miankina fitomboantsika amin'ny fiainana ara-panahy, miankina amin'ny safidy. Inona ny safidy izay tokony ho raisinao? Ny amin'ny fanomezana lanja ny tombotsoan'Andriamanitra. Rehefa mifikitra amin'Andriamanitra amin'ny finoana tsy azo zongozony Daniela ohatra dia tonga tamin'ny herin'ny fahatanterahana. Rehefa nomena azy ny andraikitry ny olona eo amin'ny adidiny dia nampianaran'Andriamanitra anaiky ny zava-miafy ny taonjato ho avy izy mba haneho amin'ny taranaka ho avy amin'ny alalan'ny sary anohitra ireo zava-mahagaga izay miseho amin'ny andro farany. Tsy ambany Daniela isika, fa safidy no iombonantsika aminy. Tsy misy afaka hieritreritra mihitsy hoe izaho dia ambany marefo satria vao tsy ela ary isika niresaka momba ny hoe i John neka tsy misy lehibe noho i John. Kanefa any amin'ny fanjakan'ny lanitra indray dia mifamadika amin'izany, ny kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia lehibe noho i John. Hafahafa izany fanambaran'izany ry havana malala. Izay tsy maintsy anandramantsika dia n'izao fa ny safidy raisiko sy ny safidinao mitarika antsika eo amin'ny fiainana mandrakizay. Anisan'ny mamelombelom-bolo ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny dingana rehetra izay tokony ho izorana. Izaho sy ianao ilay nanantena fitahiana, izaho sy ianao ilay manana antoka ao amin'ny ho avy, dia nokendren'Andriamanitra anana fitoviana amin'ny olo-masina sy ny olona ndray famonjena ihany koa. Aza manaiky resy eto amin'ity zao tontolo izao ity, ary aza manaiky baiko ny Satana amin'ny fitiavan-komana. Fa resy isika raha amin'izany. Fa amin'ity dingana indray manokana ity andeha hanapa-kevitra isika ry havana malala. Fa ny dinga-piainana tsara dia manaton'Andriamanitra mpanetry ny tena.
fotoana sarobidy teo anatrehako ny nanaovako safidy ny amin'ny lalan'ny mpitandrina riavana malala ary tiako ny mametraka an'izany fa raha mbola vao 5 taona monja dia atao ampokony hoe tsy maintsy hanao ny asany mpitandrina. Sarotra ny lalana ny zorana, sarotra ny safidiny raisina, kanefa rehefa mizotra ao amin'izany na sarotra aza dia isaoran'Andriamanitra fa novahany toe-javatra rehetra. Hainy olona anankiray rehefa mifanandrify amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny dingam-piainany sy ny faniriny dia azon'Andriamanitra ho tefena araka ny sitrapony izy ka anatratranyizany fetra izany. Ry havana malala, inona ny tianao mba ho tanterahin'Andriamanitra aminao izay mifanaraka indrindra amin'ny safidin'Andriamanitra, amin'ny sitrak'Andriamanitra fa anohananao Andriamanitra, na dia heverina fa sarotra aza ny lalana izorana dia efain'Andriamanitra izany satria izany ny sitrapony. Tsy misy zavatra sarotra eo anatrehan'Andriamanitra ary fanampy mihitsy aza ny maneho an'izany mba ampahalalaina amin'izao tontolo izao fa raha zanak'Andriamanitra isika dia tsy maintsy tafahoatra n'ilay dingana sarotra takarin'izao tontolo izao fa tsy maintsy tratra antsika izany. Izany hoe fananao fanandramana ny amin'ny fiarana amin'Andriamanitra hatramin'ny mpianatra aza, fa rehefa mijoro ho an'Andriamanitra mandritry ny fiainany ka misafidy ho an'Andriamanitra mandritra n'izany rehetra izany dia omen'Andriamanitra ny faharisihana sy ny fahafenoan'ny fiainany. Toy izany ihany koa ny finoana, inona ny mbola tsy tratranao fa omen'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Afaka mangataka isika amin'izao fotoana izao ry havana malala. Raha mbola kely ny finoana izay ao anatintsika, mangata ampaharetana fa hanome an'izany Andriamanitra. Ny sitrapon'Andriamanitra izany no reharehana amin'izao fotoana izao. Ny sitrapon'Andriamanitra no andao ambety ny resaka mandritry ny fiainany. Fa izany asa fanompoana izany no entin'Andriamanitra hanamboarana antsika mandritry ny fiainana. Ny resaka momba ny mpitondra tena tao Zarefata isika, izay tsy tena voiziny mpitoroteny moa ity fanambarana ity, ary vitsy mpitoroteny te hiresaka an'izany. Ty asa nataon'ny mpitondra tena tany Zarefata ity, fa tiako ny manitrikitrika ankehitriny fa ity asa fanompoana nataon'ny mambra ho an'ny mpitandrina ity dia asa fanompoana ananan'Andriamanitra adidy ny amin'ny anonerana izay rehetra mafoy tena ho an'ny mpiasany. Raha tiantsika ry havana malala, ny hotahian'Andriamanitra amin'ny lafim-piainana rehetra to an'ny mpiasan'Andriamanitra. Ary izany lalam-piainana izany no ahafahanao mandray anjara ihany koa. Raha ho avy Kristy amboninahitra, io ny kintana izay omen'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Ary ny zavatra mahafinaritra indrindra dia izao hifanatona isika. Raha avy Kristy amboninahitra amin'izay fotoana izay, dia hifanatona isika ilay olona izay voarain'Andriamanitra voavonjy noho ny aminao, angamba mety pira isika, dia misy olona nihetsi-po tamin'izany fotoana izany ary nanao fanapahan-kevitra fa hanatona an'Andriamanitra. Dia anatonanao izy amin'izay fotoana izay manao hoe ilay hiranao mihitsy angeny na tonga nanapa-kevitra dia ho tody amin'ity toerana ity ary hanompo an'Andriamanitra amin'ny fahafenony aty mandrakizay isika. Ho faly isika amin'izay fotoana izay noho ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary dipifaliana fa tafara ihany isika. Andriamanitra ny fahasoavana ry havana malala no ampombaina antsika tsiraray avy noho ny fitarihan'Andriamanitra ka nahatanteraka izao dindinika sy ny afatra sarobidy nomena antsika izao. Herinandro ny lalovana, inona ny fiovana izay tokony ho isy eo aminao. Ny faniriana dia ho tontosa antsakany sy andavany ny fanirian'Andriamanitra ny amin'ny fampiakarana ny danjam-pinoana atanjaka indrindra, ka raha ho avy Jesosy Kristy ho feny fifaliana ny ho avintsika. Mivavaka ary isika. Ry Andriamanitra be famindrampo indrindra sy masina ny an-danitro, mideranao izay no rehefita intso izay noraisinay teo anatrehanao, ka nahatonga anay hanana anjara
eo amin'ny fiainona ny teninao ary manana faniriana ihany ko hanana anjara toerany fitariana ny asanao. Tompo malalo, betsaka ny lesona ny rantovina nandritry ny herinandro ary nandraisanay fanapahan-kevitra azy izy ireny enganeka mba ho tanteraka ray malalo afapony amin'ny fiarana aminao ka dia ho safonon-kafaliana ny ho avy-piainanay. Apetraka eo mba fitantananao ary mahasoanay mitary lalana ianao amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.
raisy ny tsodrano hitay anao ny Jehova ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao ny Jehova ka hamindra fo aminao, hanandratra ny tavany aminao ny Jehova ka hanome anao ny fiadanana, ny anaranao Jesosy Kristy, amen. Olombelonao mitafy no fosira, manao adiso tsy mbala fatra, ninonino natao ninonino nakasai, ny ratsy fona no hita tsisy azo ity maone eto ambavakao, ramba azo atao rinamako, tsy tondro molotra no mety ampiova ay, fandriamanitra ray be fitiavana. No tanjona mimbonana, ny fifamelana no sisandrasana, tiny raha isika hiara-paly aminy, andovilay toeranao lafatra zay tena sarobidy, fakati fisika irayao aminy, eto ambavakao,
maunena nyolombelona itaetsiselo tovara ketraka tomitady saya mikirana te anara fatotra metiano tany angambianao atraiza loatra no fetrany ty tany feno holana mitombo sesilany miaratsina ojereo mampiteny ny mona izay miseo maunena maunena nyolombelona itaetsisiro tovala kitraka tomitady saya mikirana te anana fatotra efana izany azare misy antenaina na de mafitsilaitra niuntapiainana wavikiuni maraina nandraindraina hatrizay isolo fifalina mandrakizay eu jesosy lai pamundi azo antuka vononisy nyama sy anala fatotra laisoaniho upitantana eo ambiny fiainana eu jesosy lai pamundi azo antuka vononisy nyama sy anala fatotra laisoaniho upitantana eo ambiny fiainana eo ambiny fiainana fa osambatraya Getaeta não fatatra ripamunzini fanaiku vayanao nutera amtuka uluaranu ameluna caminhando pitiavana arutsakawa twanatiku
laniamarininaua itesofahamarinaku zapano tamilavunjire kamitadi panafaka antafikuneri panaina andakutani fiainaku erimba anusikaire anaunitaruvuninaita Ane famba maniry ampandroso azy ao ampokoa vai varavara misy raiso ao anaty ao izy tsesolo avelao iaro lahalana azonao fiadanana vai varavara misy raiso ao anaty ao izy tsesolo avelao iaro lahalana
fiadanana Ni amico umano tu
milaza toy izao izay tsy nanota taminareo no aokiroso eo ka itoraba toazy mialo ireo fariseu tsisy tavela teo fanatsiaro ny fahotany zay vita tany oa ny fafantatrao daholo nameny manontolo ka nanoratanao milaza toy izao izay tsy nanota taminareo no aokiroso eo ka itoraba toazy mialo avontia no ianao zay sosio satria ny erinao nefa nanafaka mandiana teny izao aza manotintsony ilauzy avoko reo ratsy tany alo fa izay tsy nanota taminareo no aokiroso eo ka itoraba toazy mialo izay tsy nanota taminareo no aokiroso eo ka itoraba toazy mialo ka itoraba toazy mialo mandalo melina hatrany ty fiainana diavina feno fandrika mampitomany mampilofika ty metilo orina makumbola farina fantatrao fatsiaritrany ety miarena teo fanzasodrina
tsy ety ny afara ny fiainana fazana kinaminao ry tompo tsy ho fidianao velety miasama rako Jesosy tompo mahoisany reo vovonjina Porinamaku mbola farina mankamamizao tontolo izao mitsangany anao fa zaho mangina nitorio ndelaza hoavy Kristy atsaro atreo miatakandro fa tsy tompony ampitso izao sy anao ndrao aneny nakay tomany bateo ihany fa tsy ty zay natao kinaminao ry tompo tsy ho fidianao velety miasama rako Jesosy tompo mahoisany reo vovonjina
sendra faorina somparana di tsaina ny laozam-pifaliana kame amoy foamanaina asandratomora ny tony-bavakao ararao fenolizany fa ho sambatrato koianao sady ho afakolanianiko asandratomora ny tony-bavakao ararao fenolizany fa ho sambatrato koianao sady ho afakolanianiko Sindra fakivina mitady fanampiana io de sosya mundy anao kaza mitanondrikatoiza Sindra fakivina mitady fanampiana io de sosya mundy anao kaza mitanondrikatoiza asandratomora ny tony-bavakao ararao fenolizany fa ho sambatrato koianao sady ho afakolanianiko asandratomora ny tony-bavakao ararao fenolizany fa ho sambatrato koianao sady ho afakolanianiko Ianao ry tompono tsy manda ny ondry zay tarihina fa sambatra eny mpanomponao izay mandresy toanao ianao mpitarika tena mahay zay mijery ny lalanay indre tovonokanara kanao zahay anio ampitsoratrizay ianao ry tompono tsy manda ny ondry zay tarihina fa sambatra eny mpanomponao izay mandresy toanao ianao mpitarika tena mahay zay mijery ny lalanay indre tovonokanara kanao zahay anio ampitsoratrizay raha misy ondry zay maniry ratsy fandemany mariny ampio ny tompo malala satria andra-pakireo bibity omba tantano fazafo ifefady solalana kambatoro raha misy ondry zay maniry
miaraba antsika rehetra ary manonona ny fiandanan'ny tompo ho an'ny tsirairay avy fifaliana ho an'ny chorale cœur de l'île avy any Madagasikara miaraka amintsika amin'ity takariva ity ao anatin'ny hira vitsivitsy izay atolotra eto dia tianay raha iray saina isika iray fo ary hibanjana sy hijery an' Jesosy Kristy hiray amin'i Jesosy Kristy hidera sy hanandratra an' Jesosy Kristy tia antsika loatra mantsy Jesosy Kristy raha potraka isika dia nareniny raha veritsika no tadiaviny raha naratra isika dia no fiheziny ratra ary raha tokony ho faty azy isika noho ny fahotatsika dia izy dia no fiheziny ratra ary raha tokony ho faty azy isika noho ny fahotatsika dia izy mihitsy no nafoy ny ainy sy nanolotra ny rany mba hamonjenantsika tena tiantsika Jesosy ary ny fitiavany antsika dia ny aloha ny tiavantsika azy izao no voalaza ao amin'ny Romanina 5:7 fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fa fonombola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy tadidio ary fa raha maniry fatratra ny hovonjentsika izany faniriantsika izany dia mbola mihoatra lavitra ny fanirian'i Jesosy hamonjy antsika koa ndia raha antsika ara ity hirity izay isaorantsika an' Jesosy Kristy Jesu misaotranao fatsapako ilay fitiavanao zay tsy mba sasatra manantona isan'andro Jesu misaotranao fanambaditra efa nandao dia injala fity mantrany pani miantsoa Jesu misaotranao fatsapako ilay fitiavanao zay tsy mba sasatra manantona isan'andro Jesu misaotranao fanambaditra efa nandao dia injala fity mantrany pani miantsoa Silavina melikyo fati Silavina nitretra kurai Nefata diavina Tesopi yanta Tesopa mera Tesopa mundi Kalauna nakaki Arikyu nanaki Teso piano, teso tsimuba Yana mularina, aritukina Iya ubidi Kudeso Fitiabana Mandakiza Nirakunu Natulu chumba hamunzenana Kuzeso Fitiabana Mandakiza Noliti avaku Nirakunu Natulu chumba hamunzenana Jesu misaotranao fatsapako ilay fitiavanao zay tsy mba sasatra manantona isan'andro Jesu misaotranao
fanamaditra efanandambe injarakity anjanipany miamsoa nadidio fa naty atsika loatra azy jesosy dia tsy afaka miaraka amin'ny fahotana kosa izy zao nefa no voalaza zao amin'ny jaona voalohany toko voalohany andiny fahavalo raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary marina tsy ao anatintsika tsy laozanota ny fiainantsika koa ny atao voalohany reny dia miaikeloka ary avy eo mibebaka marina eo anatrehany raha izany mantsy no ataontsika dia izao no toy ny teny eo amin'ny andiny fasivy raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy mana dia oantsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra tena mamela Andriamanitra rehefa mibebaka marina isika toetra ny izany hoy ny voasoratra ao amin'ny Mika toko fafito andiny fahavalo ambin'ny folo iza no Andriamanitra tahaka anao izay mamela heloka sady mandalo ny fahadisony sy samy lovany tsy mitana amin'ny fahatezerana mandrakizay fa tia famindram-po mpamindra fo Andriamanitra sady mpamela heloka efa nilalovan'i Davida zany toe-javatra zany nanoty Davida miaikeloka izy nefa ary mibebaka marina tena velan'Andriamanitra ny olona ka raha nataon'Andriamanitra tamin'ny Davida izany dia mba ataony sy aminao kosa satria Andriamanitra tsy miova omaly sy nio ary mandrakizay ilay Andriamanitsika taditio fa tsy ny ota vitanao ny olana fa ianao tsy mety mibebaka no tena olana koa andehanao tahaka ny Davida miakeloka dia mibebaka marina Sosio andranino ambaraku sinyambatra nididipizaranifu kufatacha fatacha melu itumau fatyabuku rutetarasimangezazayo civisiometone famenampu ritukusitu tukusitu sesosio andraninu ambaraku sinyambaca ididipizaranifu kufataca fataca melu itumau fatyabuku retetarasimangezazayo sinisiometone famenampu ritukusitu tukusitu fatatu filo sesone pijama besaraka loloku sina kanatine diwodafaraka kanada misaziramiture famaja sonja cuma filipe melu itu tisifanirangku luyanau deso pamuzitu fantasiu muraku nyana tonterakani dididipizaranifu kamapi oapi janau desulu yang teraku anapya ministeraku amononyutani puteraku siaveraku overaku fantasiu muraku nyana tonterakani dididipizaranifu kamapi oapi janau desulu yang teraku anapya ministeraku
Amin'izao areta mandringana covid-19 izay mamely manerina ny tany izao dia verhevitra ny maro. Ny zanak'Andriamanitra nefa dia hanao tahaka ny Davida amin'ny Salamo 119 manao hoe arovy ao Andriamanitra fa mialoka aminao. Mahatoky an'i Jesosy Kristy izy ireo satria tsy fiarovana amin'ny lozana fotsiny Jesosy fa fiarovana amin'ny toy mihitsy eo amin'ny fiainana manontolo. Ny tanan'i Kristy mantsy dia feno fahasoavana ary voninandrotraka fitahiana sy fiarovana mandrakizay ho an'ny zanatra. Tsy hita ho visavisainy izany fitahiana sy fiarovana izany satria Andriamanitra tsy voafetra izy. Izao ny voalaza ao amin'ny Joba 4:12. Hatoky ianao satria misy fanantenana, eny hijery ny manodidina anao ka andry tsy amin'ny ahiahy. Izany ny toerana misy ny zanak'Andriamanitra manoloana ny loza satria eo am-pelantanany no ametrahana izy ireo ny fiainany. Sachant qu'avec toi, point de malheur, de peine, de soucis, entre tes mains, Seigneur, je me sens en sécurité. Loin de ma vie, la peur et la terreur pendant ma traversée. Sanctifié, car je sais qu'entre tes mains, Seigneur, j'aurai la paix infinie, trésor de bonheur, soleil d'amour qui inonde ma vie.
misy ady atao tsy mijanona amin'ny fahotana eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Ady isan'andro ary ady tsy miato izany. Tsapan'ny apôstôly Paoly mihitsy izany toe-javatra izany ka hoy izy ao amin'ny bokin'ny Romanina 7:1 sy ny 2:20. Hoy izy hoe fa tsy ny tsara izay sitrako no ataoko fa ny ratsy izay tsy sitrako no ataoko. Ko hitako izao lalàna izao, raha tahanao ny marinao dia atao amiko ihany ny ratsy. Mpahazo antsika koa itoe-javatra io. Ary eo amin'ny 2:20 aza dia izao no tenen'ny apôstôly Paoly hoe indrisy olo mahantra aho, iza no nafakay amin'ny tena nyity fahafatesany ity. Mitady vonjy izy, iza no nafaka azy? Ny lalàna ve? Ny fieritrretana ve? Ny fahamendrem-piainana ve? Ny fiangonana misy azy ve? Tsy misy, tsy misy. So fa misy vaovao mahafaly eo amin'ny 2:20 manao hoe misaotra an'Andriamanitra aho amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo. Ny vaovao mahafaly zany dia Jesosy Kristy, izy no manafaka. Hoy ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintiana 2:17-17 fa isaorana ny Andriamanitra izay nanome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Izany no vaovao mahafaly. Na miady isan'andro sika amin'ny fahotana dia Jesosy Kristy no fandresentsika, izy no manafaka antsika. Tsapaku nilalangi suku talu nani sutra zadetsi manaharitra suafa nutaming nambahandrai siangkatu nilalanau nitunjau andanitra. Vai fichi caminau ni fide aici vai vadinanau finja injaya manina ilalaku dewalu nitadiuri naminau ilaitsitu manina nilalaku dewalu nitadiuli naminau siangkatu. So fantachu fatesana uai nimi fiki jamini lalandratsiku kuara natsui nauri jeso decinanda hamechakeu aminau niwaviku. Vai fichi caminau ni fide aici vai vadinanau finja injaya manina nilalaku dewalu nitadiuli naminau ilaitsitu. Manina ilalaku dewalu nitadiuli naminau siangkatu. Amin'ny maha olombelona voafetra antsika dia tsy mahalala ny ampitso isika.
zao mihitsy ny lazai noapolo toko fito amroapolo andininy voalohany aza mirehireny amin'ny ampitso ianao fa na de ny avoakany anio aza tsy fantatro tsy fantatsika zay avoakany minitra vitsy rehefa avy eo ary izay no tsy azaona antoka ny hoavy izao anefa ny zavatra any amin'ny hoavy tsy azo antoka de misy kosa ny tena azo antoka de tsy ninona zany fa ny fiavian'i Kristy fanondrony am'ramolanitra sy ny fiainana mandrakizay zay arahana aminy azo antoka ireo na mbola any amin'ny hoavy azy izy mihitsy mantsy no laza atao amin'ny soratra masina manao hoe aza malahelo ny fonareo minoan'Andriamanitra ary minoa aikoa ary andeha amboatra fitoeranao anareo aho de ho avy indray ankahandray anareo any amiko ka izay toerako no toeranareo koa ao amin'ny Jaona toko fano folo andiny voalohany sy ny fahatelo azo antoka zany fiverenan'i Jesosy ho akatsika izany azo antoka zany fiainana mandrakizay iarahantsika amin'izany andeha ary aorony eo amin'ny azo antoka ny ho avitsika de ho sambatritsika ho avy Jesosy amen